Tana wan Jesusi mazuker nam naran Jesus ya. Haleluya. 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 Saruh lasana bafa nisy lehilahy mahery tao. Tsy zaza Jesus zany. Haleluya. Nisy fotoana Jesus efa niona tamin'ny lehilahy anankiray voafatotra ny tanany tanapasana tanatenimbroatra ny nisy azy. Fa efa niona tamin'ny Jesus izy dia nivany fatotra. Alléluia. Mahery zany lehilahy zany. Teneno namanao mahery zany lehilahy zany hoe. Ka iona amin'ny lehilahy mahery io aretinanao io. Iona amin'ny lehilahy mahery io zavatra manatitra anao io. Andao tsy hitsangana fa iona amin'ny lehilahy mahery ianao. Teneno namanao andao tsy hitsangana hoe. Satria mahery le lehilahy miaraka amintsika eto. Tsy zafa Jesosy Kristy. Iomety amin'ny hazojaliana. Inandatsaka ny rano. Mahery miaraka aminao.
Haleluya. Mfahamu jenzasenao na mfantena mkomu asuzaliwe. Kalderasyo manarami. Jesus atiis mato Calvary. Haleluya. Siko bizanga kesera sana. Siko bizanga kesera sana. Kebaba kete baba sutana. Siko bizanga kesera sana. Haleluya. Haleluya. Yesu atakatifu.
Natsibe tiambuntanto mandal fena. Zasanana yandwan dengan Jesus sama. Haleluya. Haleluya biandau ketanti. Asa muketa mzuri tiso. Famipira fena zinambarna de manta zasana. Misteri nambar Jesus sanandanta. Sati Bible pemlaza minua na ngemanta minua. Randea hoje. Haleluya sati Jesus fena le tiambuntan mistran karakara na ngemanta zasana wandanta. Haleluya. Just
anaran'i Jesosy resika ny mpampon'Andriamanitra. Halleluja. Tonga amin'ny fotoana tsara indrindra antsika zao dia ny anatanterantsika ny fanatitra ho an'Andriamanitra. Raha teo amin'ny fidirana voalohany teo anao dia nandeha ny tenin'Andriamanitra ary ny loha hevitra teo zany dia ny mandrava ny programan'ny Satana. Ary tena tanterantsika zany ny ravahantsika tamin'ny alalan'ny auto-délivrance zany dia samy nanana ny kany manokana avy antsika teo zany ao ny nandrava mety programan'ny Satana natao amin'ny ara-pitiavana na amin'ny arak'asa amin'ny fahasalamana na ny ara-bolana. Dia tonga antsika zao amin'ny fotoana fanatitra zao dia tsy vitany hoe nandrava ny programan'ny Satana iny antsika fa tokony anao misy antsika action ihetsika anaporofilitsika fa hoe rava ny programan'ny Satana. Indrindra fa raha ny ara-bolanao nanana ny programa dia niravahanao teo dia sehoy amin'ny alalan'ny fanatitra eto fa tena rava mihitsy zany programma zany. Alleluia. Tena rava ny programmany. Dia mampatsiahy kely za mamela anareo tamin'le fijorona vavolombelona ny ravavy anankiray le hoe nisy fanahy ratsy tao amin'ny tao nisy devoly dia nanaiky mipetrahany tromba izy noho tsy fahalalany fa rehefa nanatitra dia maro ny zavatra mifadiny tamin'izy mipetrahany tromba io. Dia rehefa nanatona mpanompon'Andriamanitra izy tapa-kevitra hoe mangetaheta fanafahana dia iny zavatra fady anazy hoe zao tsy mety hoanina zao tsy mety hoanina iny mihitsy ny tonga dia nividiny tany an-tsena tany dia nandrahony ny hoanina dia hita fa tsy naninona kory izy dia tonga dia voaporofo zany izy fa afaka tanteraka zany izy. Ka eto atsika indrindra fa atsika nanana ny Satana programa amin'ny ara-bolantsika aseho eto androany amin'ny alalan'ny fanatitra io zany fa rafa zay zavatra zay tsy manan-kery tsy manam-pahefana eo amintsika tsony zany. Dia mety niteny anao hoe ka zany fa nanao fanatitra tamin'ny maraina tenin'Andriamanitra milaza hoe afafazo ny voanao na amin'ny maraina na amin'ny hariva fa tsy fantatrao zay amoa na ny maraina na ny hariva na izy roa mihitsiny. Dia mety anao tamin'ny maraina amkambo ny vola teny aminao frena goteny zaza reny no naterinao fa rehefa naheno tenin'Andriamanitra anao sy nandrava ny programma Satana dia afaka mbola miova hevitra anao hoe nananao tamin'ny maraina fa satria fa rava ny programma Satana rehetrarehetra eo amin'ny fiainako na ny ara-bola na inona zany dia ndeha anao fanatitra fa mety le fanatitra ataonao amin'ny hariva iny no mety akasitran'Andriamanitra satria ampikambo mety naterinao tamin'ny maraina fa zao anao tapa-kevitra na azo nareny tenin'Andriamanitra sy afaka atao anatin'ny auto-délivrance dia manapa-kevitra anao fa anao fanatitra akasitran'Andriamanitra satria fanatitra ataontsika io zany raha tadidinao tantaran'ny Abela sy Kaina zany dia Andriamanitra zany dia misy mifanatitra kasitrahany dia misy tsy akasitrahany. Ohatran'ny Kaina zao dia tsy nakasitrahana Andriamanitra fa ny fanatitra Abela dia nakasitrahana. Ka mamafaza indray anao na efa namafy tamin'ny maraina fa tsy fantatra anao fa mety io ataonao amin'izao io fandroana io no ankasitrahan'Andriamanitra ary ny lakile ny fitahiana tompoko dia famafazana ihany. Izay afafinao dia jinjainao. Tsy misy olona mafy zany ka tsy nijinja. Indrindra fa raha ny kolokoloanao nafafinao dia azo vokatra be anao. Ka izay afafintsika eto dia kolokoloa amin'ny alalan'ny finoana azony ny tenin'Andriamanitra ahafahany manamarina zany dia hitanao hoe fa miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Izay no ela zany fa ny ampahafolo-karena zany dia tsy fombafomba mpiangonana izy io fa tenin'Andriamanitra mihitsy ny manery ao amin'ny Malakia 3:10 ao zany azontsika jerena any. Dia izay ampahafolo ny fitahinany men'Andriamanitra anao no entinao eto zany dia hifanatitra io koa anisany anomezantsika voninahitr'Andriamanitra ary mbola ny marinany amin'ny teny hoe izay manome voninahitra dia omeko voninahitra ka ndehantsika natanteraka an'izay sitrapon'Andriamanitra anome voninahitra azy amin'ity androany ity amin'ny ampahafolo-karena sy amin'ny fanatitra dia misy koa izay tsy afaka nanatanteraka le fanatitra vary tamin'ny maraina teo dia mbola azo entiny zany amin'izao fotoana zao. Dia rehefa mandeha zany ny fanatitra dia ny ampahafolo-karena zany aloha mandeha aloha araka amin'ny fandaminanao arina mandeha voalohany dia vita zay dia manao ny fanatitra atsika dia raha vonina ny fanatitra ao dia ndeha atsika hivavaka ho an'izay fanatitra izay. Rainay masina tsara indrindra mbola mankasitraka anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay tompo raha mitsoro eto amin'ny fanatrianao izay anoloana ny alitaranao dia tsy manaiky izay raha tsy mitondra fanatitra ho anao ray sy ampahafolo-karena koa izay fa nandidinao anay
Karais tompoko amin'ny tenanay sy mifanaritra izay ho aterinay ho voninahitry ny anaranao irery ihany dia hanamarinanao ny teninao eo aminay tsirairay avy mba ahafahanay hisitraka ny izay tsara rehetra sy ny soa avy aminao. Misaotra indrindra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ampahafolo-karena zany ateritsika aloha afaka miroso tompoko.
dia tsika hiara hitsangana hanolotra an'izay mpanaritra izay ho an'Andriamanitra. Rainay masina tsara indrindra dia mbola misaotra sy mankasitraka anao indray izahay tompo na fanainana tanteraka izay ampafolon-karena sy fanaritra izay teo amin'ny fanatrianao. Raisy izany tompoko ho voninahitra ny anaranao rery ihany ary isay mipako tamin'ny goavana izany fanaritra izany Jesosy eo amin'ny asanao rehetra tompo izay ampiasana ny maro mifanan'olona voavory tsy eto Mahajanga ihany fa manerana Madagasikara sy manerana an'izao tontolo izao ary arotsakanao aminay koa ilay fitahina mananambiamby sy ny voninahitra ao misaotra indrindra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy. Afafoana milanitra amin'ny tananao andriny varavara ny masonao. Fahalehibiazana
Haleluya. Tsaiko na tsamba eno ayeno yo. Tsaiko na tsarena wana eno kam. Uyawe atovini ambunu ntana na visi avanana. Eno intardala na viti ambuni altar. Enui. Asanrateny amin'ny lanitra ny tanana visy havanana tsy akaiky ny soroka ohatry zao fa sandrato eny amin'ny lanitra koatran'izao mitana micro ny ilany dia arindrino no masonao fietsika iray no atsika midera azy saina iray no atsika manandratra azy tsy tonga eto ikabary politika aminao fa tonga iantso an'Andriamanitra idina ikarakaranao tonga anompo an'ilay Andriamanitra nanaovako fanekena hiasa eo amin'ny fiainanao dia enoy le taridalana tsy tonga eto ianao anao zay tianao fa tonga eto ianao andeha hiaraka amin'Andriamanitra araka ny taridalana omena anao tananao avisy savanana karo tsara. Haleluya. Overt flosé mandray sanjara. Misy Andriamanitra eto amin'ny fanahy ny voninahitra. Ambarao tsara sy natazona azy fantofeno asa taony fombafomba kasio Andriamanitra koa fa ny heriny de magaga tsy takatra sa asa taony fombafomba fotsiny mitira lalina ho fifantohana tsy tonga hitoroteny androany fa tonga alesika mouvement de délivrance prophétique. Vela Jesus aukanyany velinao welcome to fifrina ity mitondra no fifilamena anatazana no vavaky ny olona masina oentiny ny miseza fiainananao Jesus aoka hiala ny aretiny zay manana aretiny aseo iazy lay ranao teo amin'ny azy fijaliana lay rano famonjena rano ivitanana azy zay dia aviany amanitra ary monina ao anazy fataka hoe izy zay aiaviaizy zany velona Jesus. Amen, amen. Sika rehetra nakina fa groupe de louange rehetra mihira sandraty fotsiny tanatsika rehetra ao anatin'ny sary anao afaka mivavaka amen, amen. Jesus,
voatasina ny fasana fanierynide ataovy tsara ny tanina ofer flosé masanato eny amin'ny avony tananao besy ataovany tsara taka ny voromahery anitra fella jesosy fella jesosy sy miovamany anio manak'izay ambarako zao fa eto Andriamanitra dia ny fanatrehany, ny fanotronany, ny heriny, ny teniny nanositra izy androany mba ho anao eto ny anjaliny eto lay sabatra rolela dia ny tenin'Andriamanitra mikapa izay tsy namboleny tanan'Andriamanitra usory ny renitsoratra sy ny zanatsoratra avy eny ambavako ny lantopeo sy ny tsiripeo ho afisery aviany aminao nitsanganako ho fery ny fahasoavanao ary ty toerany ty dia ho tanàna ny voninahitra voarakitra amin'ny ranao zao toerany zao tsy misy aretina hoentina mody androany ary misy vaolana anoany ianao entiny mivavaka tempolin'Andriamanitra ianao fa tsy fitoeran-demony dikan'izany ianao voaketo maivana sy afaka androany ary ny Andriamanitra ao dia ho hitany fianakavinao ka raha mierina ny andro dia isy apanao ho tonga anao hivavaka eto ny ray ka ilaza izy hoe tena mahery ny fivavahanareo tena misy marin'Andriamanitra mahita fanovana fanavaozana sy modification fa transformation amin'ny anarany Jesosy ny amenanao tsy resy lahatra ny amenanao tsy resy lahatra eno tsara ny tsy fahafantaranao zavatra dia atonga anao tompony fa miandry zavatra le zavatra efa eo aminao nefa andrasanao satria tsy fantatro isika tsy hoany amin'ny fanjakan'Andriamanitra avereo na vavady tena naminaminao isika tsy hoany amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa isika efa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra aizany misy atsika azavady zay mahatonga atsika tsy mitovy amin'ny zavatra fanao zao tontolo zao zavatra ataotsika eto satria fanjakana hafa ty misy atsika ty fanjakana zao misy atsika zao isika dia isika io ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra avy any ambony tsika raha lasana bavy malala nateraka avy any ambony ary ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika tsy hoany amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika fa isika io ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika Jesosy dia laza ny fanjakan'Andriamanitra dia ao anatinareo misy inona zany ao anatinao misy fanjakan'Andriamanitra ao anatinao ao efa ao anaty fanjakana isika zay ny mahatonga atsika manapaka mandrea tsara venao ny Andriamantsika dia antsoina hoe Jehova tompony maro amin'ny Baiboly teny frantsay l'Éternel des armées iza le armée tsika le armée tsika tsy malemilemy zany armée zasanao tsy dia armée ny armée raha tsy manana fitaovam-piadiana raha tsy manana fahefana fa ny armée ny armée dia ny fahefana ny menazy sy ny fitaovam-piadiana eny an-tanany raha lasana bavy tsy teny fampahirezana zany fa fahamarinana mila takatrao zay ao fivavahana tsy misy fiantraikany ary zany dia romoka isan'andro
hitoetra eo anatin'ny fanjakana zay nametrahan'Andriamanitra. Enrage, je suis l'homme en rage. Lazao namanao olona romotra manoloana anao eo. Dia lazao namanao mila romotra ianao manomboka eto. Romotra hatanteraka ny teny fikasana. Romotra iaina ny teny fikasana. Romotra hanenjika anjara voatenika. Aromota pasoava. Zany tsy mipetrapetraka. Mandriavy ianao, zavatra tsy maintsy mitranga amin'ny fiainanao. Zay leo fivavahana iomezany olona. Ary arakaraky ny amaron'ny olona iome, ny amaron'ny vokatra tiako ho hitan'ny olona. Tsy zay ihany ny te hitany Andriamanitra, fa ny olona tsy mino ny Andriamanitra tiako hahitany Andriamanitra. Dikan'izany tsika natao aneo zavatra raha lasa lababalana. Nividy lamaka tsy fantatro 10 metatra izao sa 9 metatra ao omaly. Lamaka. Navidy lamaka tany. Nataoko ao ambadika ao. Talata sy alakamisy anatin'ireny fitombavaka tsy triko teny reny tonga eto aho. Hivavaka ho anareo zay efa ela tato reo. Kanefa mbola misy fietsena fanahy. Na tsy mietsika aza fa hoetsera. Manakatsaka ny zavatra eo. Manakatsaka ny zavatra eo. Inona ny antovidianana an'ilay lamaka mba tsy hampaloto ny akanjonareo. Talata dia alakamisy. Tsy fandraisan'olona lay izy fa fanafahana. Tsisy hoe resa be zany fa tapitra ny fitombavaka dia midina any ambadika any. Tsy maintsy afaka ianao raha lasana vavamalaka. Tsisy olona miara latsay izany eto. Tsy misy olona miara imezany olona izany eto. Tonga ny fotoana ahitany olona fa velona ny Andriamanitra ao. Ilao salazainy olona hoe inona ihany ny azonao tany amin'ny Pasteur Isidore tany dia hitany tsara ao ambadika sao. Hitany tsara ny ao ambadika sao. Andro manalina misaina foana hoe ahoana ny androsoana, ahoana ny hitarana. Vao tonga avy any Diego zay alatsinainy. Alatsinainy zay tonga tany Diego. Dia nomboka talata mijanona tato am-piangonana. Omaly avy nandalo kely tany an-trano. Ato mifantoka. Sady mifantoka amin'ny fanatsarana ny tranon'Andriamanitra. Mifantoka amin'ny fandraisana message avy amin'Andriamanitra. Ary tonga eto ianao andray an'izany message zany androany. Message de délivrance. Amin'ny herinandro dia isy soratra mivandravandra be ry amin'ny vavady ry fanahy ny voninahitra dia ambany hoe ministère de délivrance. Raha misy ny mpampiditra lagina lapoasy ho ajaly amin'ny fiainan'ny olona dia misy koa lehilahy n'Andriamanitra manafaka olona. Raha tsy te ho afaka ianao aza mitsofoka eto azafady ndana mody. Raha tsy te ho afaka ianao aza mitsofoka eto ndana mody. Fa raha tonga eto ianao mialatsiny aminao fa tsy maintsy afana ianao. Tsy maintsy afana i. Ndana mody zao dia zao raha tsy te ho afaka. Fa raha tonga eto ianao tsy maintsy afana i na tianao na tsy tianao. Ka raha tsy tianao zany mody ianao zao. Tenanao amin'ny namanao raha tsy te ho afaka ianao ndana ianao mody zao. Dia aza miverina tsony mandrak'izay. Fa raha tonga eto ianao tsy maintsy afana ianao. Tsy maintsy afana ianao. Hipetraka ianao rehefa avy eo fa alohan'ny hipetrahanao. Misy olona anankiroa fotsiny atsoiko eto zao. Rahalahy Marsaiza moa ianao teo iny dia nivadinao dia le anabavy le amin'ny intercession otrika izy amin'ny anaranao iny tafita ny anaranao iny. Dia jereo tsara ireto ka anankiroa ireto. Ity département misy atsika ity zany tena département raha any amin'ny hôpitaly dia any amina resaka opération izy ity. Mandroso mikary eto amin'ny altara. Ato zany misy livraison ana zazakely. Misy inona zafady? Misy inona tsara? Aiza le
any amin'ny vin français efa mitsangana ve izy avy any oeto ino koa anankiray manao mila zanaka io raha tsy te azo aza miditra eto teo apresana ianareo ilazany zava-marina andraso aloha tsika senao ve talohan'ny vavanao tato ve nanana fifandraisantsika senao za ve efa tany antranonareo taty am-piangonana de inona ny natongavanao tato tam'izany izy kisy tanaka fibrome de Fahalehibiazana nanantona maheno venareo misaotra ny technicien nipetrahanao tanana amizay za de andreo laribinao nanantona ana fa inona ny antony nanatonanao ana nisy fibrome miaraka kista fibrome miaraka amina kista aretina anankiroa fibrome fotsiny efa ratsy mbola nisy kista koa tao ahoana no ilazanao fa nisy an'izany ianao narary be kibo de mahita lio lava foana za tam'izany mandeha lio foana ianao de miala foana le zaza tanatiny tsy mipetraka fa inao efa niteraka za fa firy roa zanako roa talohan'ny sinity efa niteraka firy ianao roa za zanako fa raiky vehivavy niterako telo taona zanako raiky zay talohan'ny siny io aretina io zany efa niteraka roa ianao niteraka roa ianao de nanomboko vina amizay le ianao mandeha lio lava misy kista sy fibrome mandeha sanandro fa mahita lio lava foana za tam'izany de miala foana zany za anaty kibo zany tsy mipetraka za zany mahazo fa miala tafaran'le nazahoanao an'le anankiroa de nafaraina zany de nanantona dokotera de nanao eko amizay za zany de nihitany dokotera amizay hoe misy fibrome miaraka kista anao zany tsy hipetrarany ty tata le fibrome sy kista zany mahatonga ny lio mandeha foana efa impiry anao zany nisy kibo de miala foana le zazy tsy telo intelo firy taona ny zanaka anao talohany ty telo taona mahery zay telo taona ny zanakao talohany ty raiky voalohany iny enina taona raiky faharoa telo taona de taorinan'io telo taona io zany nitadinareo fa tsy mahita miala foana de atry laribia amizay zany nanantonanao taty amizay de nitenanao amizay za dada misy kista miaraka fibrome za teneny dokotera rehefa nipetrahanao tanana amizay zao de tsy hita tampoka le kista inona le nitenena ino tsara ny fametrahany tanana tsisy dikana raha tsisy tenitenenina eo ino tsara talohan'ny fametrahany tanana ny fametrahana teny zay no mahatonga atsika tsy samaika amina délivrance fa inona ny voalohany teny satria misy zavatra tsy mila fametrahany tanana fa fametrahana teny de efa ampy fa zay tsy vita tam'izay eo am'izay vo ilana tanana ka tsy possible mihitsy za ametra tanana tsy ninona ny teneniko de iny zay no mazava-dehibe hoe inonao tsara le zavatra tenenina fa mifampiankina ny fametrahany tanana sy ny teny votsotra inona le niteneniko taminao tsy hitanao tsony kista miaraka fibrome ao anatinao fa le zaza mipetraka amizay wow ahoana ozy tsy hitanao tsony kista miaraka amin'ny fibrome fa zaza no hipetraka eo avance izy amizay zo izy ty de niteraka somatsara zao amity tsy niala tsony historina zay teraka somatsara ianao wow zany lazaiko anao olona tsotra tsy mahavita an'izany fa izany misy atsika io ao amin'ny fanjakana andriamanitra ny alleluia anao tsy alleluia ho azany ça m'énerve ny alleluia anao tsy alleluia eno tsara isika aisany misy atsika io dikan'izany tsy zano mahavita an'izany fa isika rehetrarehetra io samby ao anaty fanjakana manomboketo aleo ny piloto mifanay ny voninahitra ho fahagagana mandehandeha any anaty fiarahamonina lazao namanao manomboketo ny piloto amin'ny FV maneran-tany de ho fahagagana mandehandeha lazao izy miracle mobile sotra Jesosy anao wow faly anao zao natongavanao tatany nazonao anio ndray raha mbola mila anao de mbola mahazo
Mbola tsara. Salama tompoko. Ya, ahoana ndray ty anankiray ty. Andraso aloha talohan'ny fanambadiana zareo efa samby avy any amin'izao tontolo zao reo. Nananjanaka ray raha tato, nananjanaka ray nanabavy. Zay dia ny aona amin'izay reo dia ny fanambady. Rehefa samby avy tany amin'ny nandendeha tany dia ny aona dia ny fanambady dia tsy mety mananjanaka ranabavy, tsy mety hipetrahanjaza ny kibony kanefa samy efa nanana zanaka. Dia dikan'izany na raha lehilahy na raha vehivavy dia tsy momba fa maninona ny tsy mahazo. Alefa sikely aloha. Dia tanatin'ny 4 taona zany zay fanambady. Dia rehefa tanatin'ny 4 taona fanambady io tsy nisy zanaka. Afaka mipetraka tompoko. Dia rehefa tsy nisy zanaka bako ozoaraka fomba fiteny zay anambady kiterana. Kinanjo nefa zay fanambady nefa zay tsy miteraka. Dia nizaza hevitra nandeha gauche à droite. Kinanjo nefa ny zava-poana zany rehetrarehetra zany. Dia aty aoriana ndraiky misy fandarana mandeha amin'ny télé amin'ny M3 RTN mahita za. Fa mbola tsy niasa aloha fa mijery fotsiny. Dia fa misy fijorona vavolombelona amin'izay fa jerena fotsiny. Dia aty aoriana amin'izay misy raha mikitikitika zany anatinatiny any. Andao mba andeha anatina zany Pasteur Isidore zany. Dia nitsangana zaho. Le 19 juin 2021 zany tonga avako tato voalohany. Plasiko eo aloha eo tamin'izany. Hitany tsara zany. Anao solomaso mainty ianao. Voilà, ambony. Dia misy teny Jehova zay andeha namboatra fitoerana ho anareo izy. Ary zay toerako no toeranareo. Dia zaza voalohany amin'iteny nanamboatra le fitoerana. Ka ankehitriny zany le nitoerako nitoerana vady aman-janako reto. Dia taty aoriana ma zany nitarety koa le vadiko taprès des jours iny. Dia nivavaka zay dia nakasitraka. Aty aoriana amin'izay zany zay mitaraina amin'ny dada hoe zay mila zanaka fa mbola tsy mahazo zanaka ankehitriny. Dia nanapetrahany teny tamin'ny andro zany manao hoe tsisy omba sy ho afa-jaza zany ato. Dia nikisaka many andro nikisaka ny fotoana mbola tsy nisy, mbola nanapetrahany teny sy tanana zay dia tsy maintsy hiteraka narena mara. Ankehitriny tonga le zaza. Ya lasa velona Jesus. Io izy izany anarany nomenjanary Tash Marsis Andreas. Wow, velona ny tompontsika raha lasana bavy. Aizany misy antsika io atao ny fanjakan'Andriamanitra. Tiako ambara aminao eto sisy pasteur mampiresaka fotsiny. Raha sendra misy moa dia tsota vely eto. Fa mpanompon'Andriamanitra manova fiainan'olona eto. Amin'ny alalan'ilay Andriamanitra naniraka azy. Ary eto zanako lasa zanako vavy reto paritaka manerana izao tontolo izao. Mitondra ny fahasoavan'Andriamanitra miasa eto. Mitondra ny fahasoavan'Andriamanitra maneran-tany. Na iza ihany koa mbola mila mbola mitady atony atao hoe ministère de délivrance. Tsy maintsy afaka ianao raha tonga eto. Ia hoe tsy maintsy afaka ianao raha tonga eto. Raha zay koa anao fa tsy voavidy mboly io. Tsy fantatra hoe raha misy vidy io ohatrinona ny anaovanareo an'io. Tsy voavidy mivola marina. Tahiny tompo renareo hoe tiako be daholo nareo amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy manome porofo anao ary rehefa hitondra hafatra eto. Zareo tsara fa samy tsisy hitako daholo nataiza nisy an'ireo eto vao miona. Misy olona manko nenay karaha mahiny pasteur natrandrana-bavy aza tsy hitako. Velona ny tompontsika. Mazo toerana tompoko. Rapitso tsy mety ny tsy hatongavanao raha mbola azonao atao ihany satria anokana altara isika raha pitso. Zava-miafina lehibe zany altara izany. Ary mbola isy fanatsarana trano mandrapatonga ny rapitso.
sady miderany tompo manokana ny am'ireo rahalasana bavy zay mikely aina andreo manalina ato anatin'ny fiangonana ny amin'ny fanatsarana ny fiangonana. Ao moa ny mandray anjarany amin'ny ara fampitaovana atongavany reto fitaovana maro samihafa anatsarana ny fiangonana. Ao ihany koa reto tsy matory andro sy alina. Zany natory taloha alina satria tato hatramin'ny alina tsy haiko tamin'ny folo latsaka angamba iny natory tsy henoko tsony natorin'ireo rahalahy reo. Zany reny tafafo voalohany satria zany natory voalohany tamin'ny 4 latsaka indray anidina teto dia efa raikitra indray miasa hatramin'izao mbola misy tsy mitsahatra miasa. Dikan'izany tsy kilalao ny atao eto rahalasana bavy malala, tsy kilalao fa be dehibe ny zavatra tsy vita tsony amin'izao raha tsy fivavahana, ary fivavahana tena izy fa tsy saritsary mpivavahana. Aleo rahalasana bavy tsy mivavaka toy izay mandany fotoana anaty fiangonana. Aleo tsy mivavaka toy izay maninona zavady mandany fotoana anaty fiangonana. Ary zay tsy karazana pastera papiresaka fa raha ampamantarana sy fagagana mandrakariva ny teny fitsorana eto. Ary ao anatin'ity message hoentiko ity dia efa isy afaka sady fa rehefa vita ny toriteny dia androso eto aloha eto sika angata ho ivavahana tsy zay tsony ny tondrany tompo azy ao fa ho anatin'ny message misy olona afaka marobe ao. Dikan'izany zay varimbarina anaty message dia efa namany miala maina fa ho anatin'ny afatra no misy fanafahana. Tsara ny tompotsika. Over flosé ao ve nareo? Tahin'ny tompo ianareo. Alleluia. Voninahitra ho an'i Jesosy. Nahoana no votsitra ny fahalehibiazanao? Zay ny lohateny androany. Nahoana no votsitra ny fahalehibiazanao? Ahoana moa zany raha lasana bavy? Raha ity fiangonana ity zao dia manana ny voany fahalehibiazana. Misy voany fahalehibiazana ao anatiny. Dia hitanao fa melehibe hatrany izy. Dia tsy avelatsika ho votsitra izany fahalehibiazana zany fa iseho le mahalehibe azy. Maro amintsika tongeto no manana fahalehibiazana any anatiny, ary raha itoy ny fiarahana amin'Andriamanitra sy fandraisana ho tenin'Andriamanitra eto dia ialehibe hatrany ianao. Ny Baiboly dia milaza hoe nandroso ny ialehibe Davida satria Jehova tompony maro no momba azy. Ianao ihany koa dia androso ialehibe satria mombanao Andriamanitra. Mandroso mialehibe fa tsy hoe nepotika. Ny zavatra angatahana aminao fotsiny manara tsara taridalana. Ary meteza ho zanaka ato an-trano. Manara tsara taridalana. Satria misy ny hoe taridalana na hoe directive. Hoe zao ndray atao, zao atao. Raha voararaka amin'ireo taridalana ireo ianao dia be dehibe zavatra tsy ho marina aminao.
fampanantenana tsy ho marina aminao, teny fikasana tsy ho marina aminao, le tsy ho marina resako tsy tanteraka eo aminao, fa mana raha tsara taridalana. Na inona zavatra ampianarina eto, na zavatra hitariana eto, arao foana. Ny fiangonana tsirairay avy dia tsy mitovy ny fomba hitondrana Andriamanitra azy. Eny fa na ny mpanompo tao anatin'ny baiboly aza samby lehilahy n'Andriamanitra, fa tsy mitovy ny fomba nitondrana Andriamanitra andreo. Zay no mahatonga amin'ny teny raha zanaka eto ianao dia arao tsara ny taridalana rehetra. Manana fahendrena maro samihafa Andriamanitra hitondrany ny fiangonana, dia misy fahendrena hitondrana Andriamanitra manokana ny fiangonatsika. Zay no mahatonga ametaka aloha ministère de délivrance, satria antsony ty fiangonany ty ny fanafahana olona, mitondra olona ao amin'ny Jesosy, sy manafaka olona ary mametraka olona eo amin'ny anjara voatendriny, eo amin'ny destiné any. Efa niresakitsika ny amin'ny atao kintana tato ato, mety ho zava-baovao am'izay mety voatonga androany na omaly. Hoarinao raha manao Facebook ianao dia mitsidia le page Pasteur Isidore Andrianirina dia noho le toroteny tao alolo tao, satria misy kory tsy voatery hiverina. Manao tsiaka kely fotsiny aza ao ny amin'ny atao kintana. Matio toko faharoa andiny voalohany hatramin'ny faharoa dia milaza fa nisy magy avy any atsinanana. Le atsinanana dia firenena tatsinanana, Moyen Orient. Miala avy any atsinanana avy any ro zareo nahita kintana nandeha, dia rehefa nipotra le kintana dia zareo kintana mpanjaka iny, dia narany le kintana dia tonga tany Jerosalema mihitsy io kintana io, dia nijanona teo Jerosalema nanandrifan'le kintana izy, dia nanontany olona manodidina teo, aiza lay teraka ompanjakany Jiosy, fa nahita ny kintana teny atsinanana izahay ka tonga iankoka eo anatrehany. Dikan'izany alohany aterahany olona anankiray dia ateraka aloha ny kintany. Ny kintanao no teraka alohanao, dia ny maginy ray ry zareo reo mpamantatra kintana, amin'ny teny frantsay astrologue, métude mombana astra. Ka le fanata ao anatiny dia nafantatra fa iry kintana ry vao mipotry ry dia kintana mpanjaka eny. Dia zay no natonga azy nanaraka le kintana ary andeha iankoka eo anatrehan'ilay voateraka. Ino tsara ny elanelany ny toerana nisy azy reo. Ino tsara hiditra lalina manko a, satria eto zany tsy fampahirizana fotsiny fa fianarana. Hitanao ny olany kristianina ankehitriny simple loatra ny toroteny, simple loatra ny toroteny, kanefa ny mpamosavy mahatakatra zava-dalina momba ny ara-panahy. Ny mpimasy manana boky, ny mpanao méditation manana boky, ny mpanao hypnotisation manana boky. Mahataka zavatra maro, fa ny mpino tsy malala fa tsy ny miala amin'ny anaran'i Jesosy dia vonjeo a Jesosy. Kanefa misy zavatra tsy miala amin'ny anaran'i Jesosy raha tsy tena fantatrao ny amin'ny Jesosy, satria Jesosy misy dimension.
misy Jesosy voateraka, misy Jesosy 12 taona, misy Jesosy 30 taona, misy Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana, misy Jesosy nitsangana, fa misy Jesosy eny amin'ny seza fiandrianany. Na amen anao tsy amen. Ny Jesosy fantatro voalohany dia Jesosy teraka tao an-tranompo zay any. Fa tsy nanao ninina teo amin'ny fiainako le Jesosy teraka tao an-tranompo, satria Jesosy teraka tao an-tranompo tsy nanao fanasitranana, tsy nanao fahagagana, tsy nampahendrin'izana izy. Nentina nitsoka izy saika vonony Herode. Ary zay daholo ny ankabiazantsika tany amin'ny niveau ny fiangonana nitondrany ray aman-dreny atsika le Jesosy teraka tao an-tranompo. Ary rehefa Noely jareo fa be dia be ny olona mivavaka satria tiany olona le teraka tao an-tranompo. Marina sady diso zay. Tenao rehefa tonga any mahita fahagagana venao ao, mahita fanasitranana aveo, ny fahagagana reko aza tamin'izany fotoana zany, zay tsy niditra tao am-piangonana fa ivelan'ny fiangonana, hoe amin'ny 12 alina mandoalika ny akoho ary mivadika ny ravin-javatra rehetra. Zay ny fahagagana fantatray tamin'izay fotoana zay. Dia hitady akoho nandoalika zay amin'ny 12 alina. Iza ny fanaheno an'izany eto avy ambony tanana zay. Mijery tsy biblika izy. Zay le Jesosy tany. Lazao namanao Jesosy misy dimension. Dia ino tsara, tsy amin'le Jesosy tokony ivavana sy antsoina amin'izao ny antsoin'ny fiangonana maro samihafa. Dia zay no mahatonga azy tsy mandray ninina, tsy mahazo ninina. Fa ny olona mamosavy sy mamotika fiainany olona malala refiavo momba ny Satana, malala refiavo momba ny Lucifera, malala ny herin'ny teny, ny herin'ny fametran-tanana. Fa maninona ny volanao 5,000 atakalo 2,000 ray any aminy dia mivony ny tananao rehefa avy eo, satria malala refy hafa momba ny Andriamanitra zay topoiny izy. Fianao rehefa avy eo ny vonto ny tanako, tsy manjary manainginy. Dia vitan'izay dia nivonto ny hohonao, maintimainty daholo ny hohonao 5 nanomboka teo, tsy nalafo varotra ianao, mivavaka ka mivavaka fa tsisy fiovana 5 taona lasa zay hatramin'ny androany. Zay no mahatonga anao mila fahalalana, zay no mahatonga anao mila fahatakarana. Raha tonga eto anao mitondra cahier dia mitondra stylo, fa tsy tonga ianao ampaherezina, fa tonga ianao ampahafantarina zavatra ary esika miaraka amin'ny zavatra fantatra ao. Za dia faly misaotra ny tompo, fa misy olona mibloke ekibiny olona tsy miteraka any, fa eto koa misy manokatra ekibin'olona mba hananjanaka amin'izay. Ozy le rangaly tany Moramango zay samy lieutenant amin'ny asany. Zay ry pasteur manana toetsaina maranitra tsara, efa nidirany any ty zavatra ty, efa moromorony ianao tsisy apoka. Tsy zay zany. Ka alohany aterahany olona anankiray dia inona aloha niteraka ny kintany, dia le mpamantatra kintana amin'izay hoany izy ary amam-bolana maromaro mielanelan'ilay tanàna misy azy, ny firenena misy azy hatrany a Jerosalema. Dikan'izany amam-bolana alohany aterahanao, teraka aloha ny kintanao. Dia eo amin'izay no mahatonga misy karazan'olona mibloke io zaza io mba tsy ho teraka, satria io zaza anaty kibo manana kintana ambony, dia blokeny eo mba tsy ho teraka. Ary sasany aza maty tanaty kibo, ary ny sasany le zaza azo fa ny reniny maty. Iza moa izy iny Benjamina angamby ziny, rehefa niteraka ny Rahely, rehefa niteraka ny Benjamina dia maty Rahely. Benjamina nivoaka fa Rahely maty. Sy karazan'olona ohatran'izany le zaza azo ihany, fa ny reniny tsy eo, satria ny reny dia manana anjara goavana, anjara asa goavana amin'ny fitaizana zanaka. Dia lasa kamboty reny mba tsisy reny le zaza.
natanteraka tsara ny fitaizana azy. Tanao Jesosy azo noforonina velona amin'izao fotsiny Jesosy fa tsy maintsy nasiana Maria tao mba hitaiza azy. Sady misaotra manokana ny mamako izay mbola velona hatramin'ny androany fa nisy anjara asa goavana nataony teo amin'ny fiainako eny hatramin'ny androany azy. Maria tsara vienao ry lasana vavimalala. Eny tsara ny olona mahomby a dia olona afaka miaino ny hafa. Mandrea tsara vienao lazao amin'izany namanao zafady. Mety misy aminareo tsy nalala ny rainareo fa nanana reninareo. Raha mbola velona ny reninao misaory an'Andriamanitra fa misy zavatra tsy vitanareo vitany reny. Misy zavatra tanao i Samson. Iza moa Samson zanaky Manoa tamin'ny vadiny. Manoa lehilahy fa tany amin'ny vehivavy no nisehoany ilay anjely hoe hiteraka ianao dia zao ny fomba hitondrana io zazy io. Maninona tsy tany amin'ny papany no tenenana an'izany fa tany amin'ny mamany. Dikan'izany ao amina reny ao misy fitaizana. Ranabavy lazao ny namanao amina reny ao misy fitaizana. Ao amina reny ao misy encadrement hoe avereny any ao amina reny ao misy encadrement. Ary misaorany tompo ianao raha misy reny ara-panahy koa ianao ato. Misy taona niaino ny toriteny ao dia hoe tsy toriteniko mihitsy ny toriteniny zany. Hita mihitsy hoe reny zany miresaky zany fa tsy ray. Mandrea tsara vienao ry lasana vavy. Mihitsy hoe reny zany miteny zany. Misy encadrement anao ao amina reny. Misy éducation anao ao amina reny. Ary misaotra ny tompontsika fa misy reny atao anaty fiangonana. Ianao raha ohatra eo anilany reny ianao amin'izao rahalahy ranabavy mbola tanora ianao dia misaotra ny tompony amin'ny reninao. Fa ny any Benjamina tonga dia ny fitaina i mamany. Maty rehefa hiteraka ny Benjamina satria Benjamina manana kintana ambony. Dia zay kintana zay ao aminao zay kintana zay io ny antson'ny malagasy hoe vintana. Hoe mahery vintana ambony vintana. Zay vao tany Diego za moa rehefa tonga amina faritra anankiray dia mianatra an'le fiteny eo. Any Diego mahery andra. Mahery andra. Teneno namanao mahery andra. Mahery vintana. Misy olona ambony vintana. Sa mahita fa ianao zay olona izay. Ianao le nivolona nefa tsy maty. Ianao le namony tena mbola tsy maty any. Ianao le nalaina ilika nefa tsy rava. Ianao le sorapotaka nefa mbola mamiratra ihany. Tsy hitan'ny Satana zay anaovana anao. Bloqué ny tsy ahita any ny fady aminy. Nosarany ny tokantranonao lasa ny vadinao nanolo tena ho an'i Jesosy na ianao. Mandrea tsara ve ianao? Natao ny torany nahita fahitana ianao nitsangana avy any. Tsy napahita ny tory nanao alim-bavaka. Tsy hitan'izay anaovana ianao. Mienjeny olona vao mahita ny rehatra ho an'Andriamanitra. Na raha tsy ny fianakaviana nentinao mambavaka na ny fianakaviana mba ho tonga saina vonjen'Andriamanitra ary maro nefa tonga ato amin'izao. Ianao le tsy azo atao ninina raha lasana vavimalala. Ary za mahita fa raha ianao raha sambo kely ny anaran'io toerana misy anao tsy maintsy tafita io sambo io. Tsy maintsy tafita io sambo io. Tsy maintsy tafita io sambo io. Tsy maintsy tafita io sambo io amin'ny anaran'i Jesosy. Lasao ny teninao izay ny anakavy tsy maintsy tafita hoe.
Benjamina le resatsika teo. Aleo Benjamina ny resatsika zao. Genesis 49 27. Genesis 49 27. Hoy ny Baiboly, Benjamina dia amboadia mamiravira, noho ny maraina ho mandremby izy, noho ny hariva mizara babo. Io ny teny no votsorany Jakoba tamin'ny Benjamina rehefa namotsitra teny tamin'ireo zanany. Roa ambin'ny folo izy. Rehefa nanonona le kintana teo ambony lohany izy, roa ambin'ny folo mirahalahy izy, rahalahy izy, dia io no nitononony tamin'ny Benjamina. Benjamina dia amboadia mamiravira, noho ny maraina ho mandremby izy, ary noho ny hariva mizara babo. Inona ny dikan'izany? Le maraina moa zany dia ny androany, fa ny hariva dia aoriana kely ao. Milaza vanim-potoana le maraina sy ny hariva eto. Le homandremby dia miasa mafy, miaza, mikarama, miezaka, manao zay apety amin'ny fiainana, dia mahazo remby, mihinana ny azo. Fa rehefa hariva ozy izy dia maninona? Mizara babo, no zarainy reny zavatra nananany. Zay le Benjamina. Dia ty arina taty, nisy lehilahy zay avy ao amin'ny fokony Benjamina, iza ny anarany i Kis, very ny briky ny Kis, dia naniraka ny zanany atao hoe Saul izy, hitady an'ilay briky very. Rehefa very ilay briky, dia nandeha tany amin'ny toerana telo samihafa izy nitady an'io briky io, fa tsy hita le briky. Dia le zatovo niaraka taminy teny taminy manao hoe andeha isika ho amin'ny ry tanàna iry, fa misy lehilahy n'Andriamanitra ao, lehilahy malaza izy. Ao amin'izy io tokoa ny tenin'Andriamanitra, andeha ho anitsika fa ho atoriny atsika ny toerana ahitana an'io briky io. Dia ozy Sauli zanak Kis, Sauli io Benjamita, avy any amin'ny fokony Benjamina. Ahoana ozy no andehanantsika any amin'izao? Tsika tsisy ninina aterina any aminy, satria rehefa manantona lehilahy n'Andriamanitra dia misy fanatitra hoentina manaja azy. Dia tsika ozy andeha ho any amin'ny tanam-polontsika, tsy tondra fanatitra tsika, nefa Andriamanitra ny ao anatiny ao, izy hiteny zavatra amintsika, tsika andeha amin'izao fotsiny. Dia ozy le zatoviny zay ny atao hoe manisy lanjany ny zava-masina. Ahoana hoe azafady? Zany mila inaranao zany, manisy lanjany ny zava-masina, manaja an'izay najain'Andriamanitra, manisy tombam-bidy zay zavatra nasian'Andriamanitra tombam-bidy, fa arakaraky ny hasina omenao ny zavatra anankiray, ny hery lay zavatra. Dia ozy le zatovina, aty amiko aty mbola misy vola ampahefatra ny sekely. Ny tsy namaky tsara moa dia laza hoe aty amiko aty mbola misy vola kely. Maheno olona miteny an'izany andranay, tsy vola kely fa ampahefatry ny sekely. Sekely zany ny anaran'le vola miasan'ny Israely hatramin'ny androany, shekel. Zany ny vola miasan'ny Israel, shekel, amin'ny teny malagasy sekely. Ohatran'ny hoe vola miasan'ny Londres, livre sterling, vola miasa au France, euro, any amin'ny tany amerikany, dollar, any amin'ny tany Afrika Atsimo, ronde, eto malagasy ariary, any Israely sekely.
aty amiko aty izy mbola misy vola ampaefatra ny sekely ity no antsika hanatona ny lehilahin'Andriamanitra, hanaja n'ilay lehilahin'Andriamanitra. Andeha nytanitsika hoe aiza ny misy an'io briky io. Andriamanitra manana plan. Very briky ny lehilahy tany an-tranon'ny papany, fa kay Andriamanitra mihitsy natonga le briky very, dia hitady an'le briky izy dia tsy ahita ale, dia ilay mpanompo am'izay, le mpanompo le mpiasan zareo nampiasain'Andriamanitra hiteny hoe mandehana ary amin'ny lehilahin'Andriamanitra, ary nandany vola tamina jus composé misao teny andalana, ary natao mbola nisy tavela koa tao mba tsy ho lany daholo. Izy zareo zany tsy mety mihitsy planin'Andriamanitra io, fa efa Andriamanitra daholo no mandamana io rehetrarehetra io, ary sisa tavela no entiny aizy iaona amin'ny lehilahin'Andriamanitra. Mety very briky ny atongavanao eto, mety very vady ny atongavanao eto, mety very asa ny atongavanao eto, mety very fahasalamana ny atongavanao eto, mety very fanantenana ny atongavanao eto, mety very vola ny atongavanao eto, mety very fankasitrahan'olona no atongavanao eto, fa iaona ny fahasoavana eto amin'ny lehilahin'Andriamanitra ianao androany. Iaona amin'iny ianao zafady, iaona ny fahasoavana hitondranao any amin'ny destiny anao ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Lazao ny tena no iaona ny fahasoavana raha tonga eto. Tsy fampahirezana zany. Andriamanitra no natonga n'iny zavatra very iny mba hatongavanao eto, fa raha tsy very an'iny ianao tsy tonga teto. Nizaniza tonga eto misy zavatra very teo aminy dia tonga eto ianao hitady ino zavatra very eo. Dia zareo mifampiresaka eo hoe andeha nantona ny lehilahin'Andriamanitra ry tsika, dia Andriamanitra amin'izay any an-danitra any miresaka amin'ny fanahin'i Samuela ao anatin'ny Samuela hoe raha pitsy toy izao dia ampandehaniko aty aminao lehilahy Benjamita anankiray, osory izy ho mpanapaka ny oloko. Io lehilahy Benjamita io izy any anarany Saoly. Inona ny lehilahy nytany an-trano ray aman-dreniny hitady briky very, dia inona ndray no andehanany any amin'ny Samuela antany an'le briky very, fa inona ny planin'Andriamanitra ampandehaniko aty io lehilahy io raha pitso izy dia atao inona osory. Vaovao mafalo lazaiko aminao, ositra ny raisinao eto androany, ositra ny raisinao eto androany, ositra ny raisinao eto androany. Afahanao manapaka amin'ny fiainana, afahanao manapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Iny zavatra very iny tsy isy tikany amin'Andriamanitra iny, na ny volondohanao za vo isany, na ny verinao singa mbola ray tamin'ny ala tamin'ny lohanao tamin'ny maraina za tsy azonao onina. Diso tianao loatra Andriamanitra, alifako aty aminao izy raha pitsy, tsy tonga ho azy eto ianao, fa ny tompony mitona anao eto sao. Tsy mahita ho azy ny page Facebook ny Pasteur Isidore ianao, fa ny tompony mitona anao ao sao, tompony mitona anao amin'ny adresse YouTube sao. Misy sendra nanokatra compte sendra nanokatra Facebook dia nahitanao ny tompony mitona anao eo. Tonga tany amin'ny Samuel izy ny apitsiny iny tsy mahafantatra koa ireo fanamaso tany mitona an'izy ireo. Samuel voalohany 9:20. Ary aza malahelo ny amin'ny brikinao zay efa very atelona. Nefa zareo tsy niteny akory hoe 3 andro zay tsy hitany brikinay, fa efa hita ireny. Le zavatra very tao amin'ny fiainanao ny efa hita iny. Aza malahelo ny amin'iny ianao raha lasana bavamalala. Io asa io aza malahelo ny amin'io ianao, efa hita io. Io ara-pitiavana io efa milamina ny amin'io. Ary ho aniza ny zavatra irina rehetra eo amin'ny Israely, tsy ho anao sy ny ankohonany rainao va. Tonga eto ianao tsy ho anao ihany fa ho an'ny ankohonany rainao, ho an'ny fianakavianao. Izy fitahinao tonga ao amin'ny fianakavianao any, noho io fivavahana ataonao eto.
Isy fiantraikany any amin'ny fianakaviana ho any. Io fanomponan'Andriamanitra ataonao eto. Raha lahy sy anabavy malala, ianao no manompo nefa ry zareo miara-vota. Ho an'izany zavatra irina rehetra eo amin'ny Israely. Ny zavatra maninona hoe irina, mba hainao moa zany. Sy zavatra irina eo amin'ny Israely ho anao sy ho an'ny mpianakaviny rainao izy. Zany planin'Andriamanitra. Inona ny zavatra irina eto amin'ity tany ity? Ho anao izy sy ho an'ny mpianakaviny rainao. Ho tapin-javatra irina ne ianao sy ny fianakavinao amin'ny anaran'i Jesosy. Tena maly Saul ka nanao hoe tsy benjamita va ao. Avy aiza zany? Avy amin'ny fokony Benjamina. Tsy benjamita va ao. Avy amin'ilay kely indrindra amin'ny fireneny Israely. Ino tsara. Maro aminareo mandray an'izany tenin'Andriamanitra zany, dia zany koa ny zavatra ataonao an-tsainao. Zay ve tsy olona ohatran'izao e? Zay ve tsy karazany olona ohatr'izao e? Ahoana ny atongavan'izany amin'ny fiainako? Zange sahirana e, zange mpitondra teny e, zange tsy ampy solaitra e, zange ohatr'izao e, zange tsy ampy vola e, zange ahiliky ny havako e, zange zao e. Tsy benjamita va ao. Mamaly an'ilay teny fikasana izy. Tsy benjamita va ao. Avy amin'ilay kely indrindra amin'ny fireneny Israely. Ary tsy kely indrindra va ny mpianakavy, dika zany mekely foana izy. Tsy benjamita va ao. Avy amin'ilay kely indrindra amin'ny fireneny Israely, satria Benjamina ny faralahy amin'ny zanak' Jakob. Ary tsy kely indrindra va ny mpianakaviko. Amin'ny famihana indray, amin'ny fianakaviana indray, dia mbola ny fianakaviana koa ny mbola kely indrindra. Amin'ny fireneny Benjamina rehetra. Ka nahoana no miteny amiko toy izany ianao? Mety zany ve ny ao an-tsainao zao? Za tsy mikarama, za tsy mbola mahita asa. Ahoana no tongavan'izany amiko? Avy aiza ny toe-tsaina zany? Avy aiza ny toe-tsaina zany? Efa nateraka Andriamanitra indray ianao raha lasa nabavy malala. Zanak'Andriamanitra ianao. Manana ray any ambanitra ianao. Novidiany Jesosy tamin'ny rany ianao. Nahoana no miteny amiko toy izany ianao? 22. Ary Samuela dia nitondra an Saul sy ny zatoviny ka nampiditra azy tao amin'ny efitrano, dia nanome azy toerana aloha teo amin'izay nasaina, ary tokony ho 30 ireo. Fa Samuela tsy nirarahany izay tsy finoany, fa nisy toerana ambony nametrahana azy. Eto ianao miara misakafo amiko eto. Enonao ara lasanabavy. Manana planina tsara eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Raha ny tenin'Andriamanitra tamin'ny maraina ny misy hoe manana agenda Satana, dia manana agenda koa Andriamanitra. Ary ny agenda n'Andriamanitra dia mino fa tonga ny fotoana isan'ny ratany fanainy voninahitra. Eto amin'izao tontolo izao. Tonga ny fotoana isehoan'ny kintanao mazava mamiratra eo ambony lohanao. Ianao no fahazavana amin'ny fianakavianao eo. Io faniliana lava io tsy hitombona tsony io, satria ho hita ny fahamanampy azy ianao. Mandrea tsara ve ianao raha lasanabavy? Mety mbola mitady olona mpiakatra anao ianao mba ho akarina ambonimbony, fa zao nitadidio. Maro ihany koa ny ambany ho akarinao. Tsy programan'ny Samuela mihitsy zany hoe ho asandratra izany. Tsy programan'ny Samuela zany hoe izavady, tsy programan'ny Saul zany hoe ho asandratra izany, fa hitady brique vert natongavany. Tsy programan'ny Saul mihitsy zany hoe hosorana mpanjaka izany, fa hitady brique vert ny alany tao an-tranony. Mety tsy tao an-tsainao koa zany hoe ho lehibe sogoavana izany, fa mety teraka ny atongavana eto, mety teo hisy vady ny atongavana eto, mety noho ny amin'ny zanaka ao any amponja ny atongavana eto.
mety hoe mba sahirany ianao dia mba tianao metimety ny atongavanao eto fa manana planina lehibe Andriamanitra androany anositra anao osositra bidinina ao anatinao andehananao lavitra avy ireo ny osotra tsy ahoana tsy napoizina teo dia nasandratra Andriamanitra izy ary napetraka amin'ny toerana ambony izy lasa mpanjaka izy ary maro aminareo ireo no akarin'Andriamanitra amin'ny toerana ambony atoato aza vela hidiny satana ny vavanao tsy aktivé an'izany amin'ny amen ny mihainy tenin'Andriamanitra tsy atao ohatr'izao fotsiny sokafana ny vava dia raisina le izy fa ianao miteny iny manovy zavatra ho any anatin'ny fanahinao tsy teny tsotra io teniniko aminao io fa tenin'Andriamanitra lazaiko anao fititeny toriko androany ty nandehanako tany andafy ity teny resako androany ty tsy le vatana toriteny fa ity ositra resako aminao ity no nandehanako tany andafy sy nekarako teo amina refim-piainana sy avim-piainana ambony ary tsy midina hatramin'ny androany io zavatra resako io Saul niona tamin'ny Samuela io ary nandray ositra avy amin'Andriamanitra io ary tena nandray ary tsy zay ihany nandray fa maro nahita lizy teo amiko ary nipartany le izy ary mbola misy témoignage any hatramin'ny androany hoe misy an'izay Pasteur Isidore zay ihany niara-ny vavaka zay dia nisy ositra nidina tao amiko ary hatramin'ny androany zany olony zany tsy mitsahatra manisy soa satria ny impacte ny fiainany ilay ositra nidina tato amiko ka niparitaka tany aminy dia enoia androany nefa Votsorako eto ositra io androany amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta lazaiko anao izany ositra izany nazahotsika mivavaka amin'ilay trano ao Antananarivo ao Behoririka ao lazaiko anao fa tsy misanky ty zavatra resako anao androany ity io trano io dia tokony 20 millions isam-bolana niofany ohatrinao azavady izy aminareo mipetraka amina tranona 20 millions io tokony 20 millions isam-bolana niofa le trano ao Behoririka ao amin'izao ary nisy olona efa vonina mihitsy hanofa le izy ary hanome ofa trano 10 volana amina 20 millions ohatrinny 200 millions misy olona hanome 200 millions tonga dia hanome an'ilay 10 volana foza le tompotrano hoe oko zao tena anteniko izy iza nomeko an'ity satria Andriamanitra efa niteny taminy hoe ity trano ity dia natao amonjena ny firenena malagasy ka tsy hoe mangidy akory ny vola fa nanontany an'Andriamanitra hoe iza nomena n'ity trano ity tsy hoe iza ny ampanofana pasteur maro be mitondra tomobile mirentirenti luxe tsara no mitady an'le tompotrano andeha nofa le izy fa ozy izy iandren'Andriamanitra hoe iza nomena an'ity indray maraina sabotsy sambo le ambony faravara faniriko misaintsaina ny fotomavaka sy ny tenin'Andriamanitra satria misy fotoana eo am-pandriana fa ny fanako tsy eo ambony fandriana ny saiko tsy eo ambony fandriana ny foko tsy eo ambony fandriana
no maneno ny telefonako dia misy numéro eo miraisiko pasteur aiza monareo mivavaka ito Antananarivo misy toeran'izay hoe misy anay ary 67 hectare eto mambavaka ozy fa ohatry nomeko anareo le trano aty a dia jere tsara le mahavarina amile izy a izy tsy tonga dia niteny hoe omeko anareo fa ozy ahoana ozy eto mambavaka dikan'izany ohatry ny maheno feo an'Andriamanitra zany fa mivavaha tsara mba hazava tsara le feo ato anatiko ato dia eny amin'ny petsineny pasteur omeko anareo le trano dia niraisiko tany Antananarivo dia nomena atsika dia tsika mivavaka ao Antananarivo zao centre ville be horirika any amin'ny 4e étage misy shop marobe fivarotana kiraro akanjo sy ny tariny ordinateur mandra-pikarana ho any ambony any manofa amina million maro daholo reo faozy izy hoe omena anareo taiza nanomboan'izany tao ambadika ny nandrenesako an'ity toro teny ty dia ninoako lay ositra afaka entina ary afaka anova olona vaovao dia tsy le Isidore teo alotsony a fa Isidore vaovao miaraka amin'ny fahasoavana sy voninahitra ositra ato anatiko teo ampananesana ny toroteny dia niova ny saiko tsy haiko hoe manahoana ianao zao mpananesana nyity toroteny ity fa le brique vero izay fahita asa miasa saina amin'izany tsony fa ianao indray no anisany hotahina ianao sy ny ankonanrainao andray ositra ianao androany rehefa reko izay dia ninoako lasa nankany tendrombohitra iantsoantso ny ositra ho andro amanal feno ah ary le olona sotomin'Andriamanitra tonga teo akaiky dia nahita an'le ositra dia nanomboka teo izy nanisy soa ary rehefa nitady olona metrahana an'le omena an'le trano izy dia zany tsarony io pasteur io izy nomeko an'le izy hitanao ny ositra tsy zava-maivana fa ny ositra dia herin'Andriamanitra fahaiza-manaon'Andriamanitra ao anatin'ny olona anankiray zay ny atao hoe onction ny ositra averen'ny ositra dia herin'Andriamanitra fahaiza-manao n'Andriamanitra apetrany amin'ny olona anankiray alleluia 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 reny zavatra mitranga eto reny ositra ny mampitranga ny reny lay ositra nampidinon'Andriamanitra ao amin'ny mpanompony ary ianao raha tonga zanaka manoa tsara dia manokatra kanaly ianao zay iampitany lay onction any anatina ho any dia naizanaiza le anao afaka milibere ny ositra io anao any amin'ny toerana rehetra le anao any misy taona zay ho any Afrika Atsimo tamin'ray mandeha zay mivady tsampony frais anay 16,500,000 FMG ny frais tamin'izay tsy ampy an'izany mihitsy ny frais anay mbola frais n'olona ray ny vonona ny téléchargeko tamin'ny internet tamin'ny telefonako ny aéroport ny Johannesburg satria any no ivantananay iny tendrombohitra mivavaka dia eo mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy manitsaka nyty toerana ity amin'ny sabotsy maraina reko mihitsy ny ositra liberena teo dia tamin'ny fomba tsy ahy azavaina nanokatra lalana ny tompona azahoana n'ilay frais dia tonga ny fotoana iny nanitsaka ny OR tombeau zay ny aéroport ny Johannesburg avereny osotra osotra koa hoe raha vao mandriteny ianao aza totro zo fotsiny ny lohanao fa raisy le izy ho any anatinao any ary mahita olona manomboka hanapaka amin'izay a manomboka niova fitafiana ara-pana manomboka niova fisainana manomboka niova fiainana manomboka niova style de vie manomboka niova lalakale manomboka niova fiteny manomboka miova fomba fijery fomba fisainana fomba fiainana mahita mpianakavy miova fiainana amin'ny anaran'i Jesosy
Halleluja. Maiza mandray zava-panahy. Raha misy ny tromba, misy koa ny herin'Andriamanitra. Raha misy ny laginina, misy koa ny fahasoavana. Raha misy ny ozona, misy koa ny fitahina. Raha misy ny fidinana, misy koa ny fiakarana. Raha misy fahafahambaraka, misy koa voninahitra. Raha misy fahafatesana, misy koa fiainana. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Le Dieu des contraires. Mety fahafahambaraka ny mahazo anao androany, mifanohitra amin'ino ataony tompo aminao. Momba ve ianao zao miteraka fito amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao ndray no miteny hoaka izay. Le Dieu des contraires. Aïe, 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 aïe. Ay! Ho anareo any France ho avy zay fa aza matahotra nareo. Ankehitriny fantatra tsara inona ny mahatonga anay tsy lasa satria raha lasa apotika ny fiangonana. Tsy resaka zavatra maro. Aleo lehibe tsara reto zanako reto. Teneno namanao tsara ny fitondran'Andriamanitra hoe. Amen. Hallelujah. Ianao indraindray matomatety hoe ahoana ny atongavan'izany amiko raha lasanapavy fifidianan'Andriamanitra izany. Fa naninona moa ianao ny voavonjy ao anaty fianakavianao. Fa maninona ianao ny tonga ato anaty fianakavianao. Ary maninona ihany koa toenjehany ianao satria ity fanjakany ty misy ianao ity. Fanjakana misy loa lalàna hafa ao anatin'ity fanjakana ity. Misy dia alany havany. Alany havany satria mivavaka ato. Alany fianakaviana. Zay no mahatonga antsika tsy maintsy mifankaty. Raha ny ambadika ianao fa tsy tiana ato koa mbola tsisy fitiavana. Zay no mahatonga anahy maneho fitiavana anao. Ary ianao koa natao aneho fitiavana ny namanao. Fraternité. Fralaina. Raha lasanabavy asehoy zany fitiavana zany atao anaty fiangonana. Tsy ny ambavy zany fitiavana zany. Ny fitiavana tsy voatery le mitsikitsiky lava. Misy olona tsy tsahatra mamoaka ny nifiny aminao fa nahariary ny aza tsomeny ianao. Amiko zany tsy fitiavana. Fomba fiady zany fa tsy fitiavana. Tsy fitiavana ny fitiavana raha tsisy fanomezana. Tsy fitiavana ny fitiavana raha tsisy fotoana omenao. Tsy fitiavana ny fitiavana raha tsisy herim-ponao mivoaka. Fa ny fitiavana rehetra tsy maintsy misy zavatra avy any aminao mivoaka. Mandrea tsara ve nareo? Ny sasany teknika dia tsikitsiky ny ampiasaina. Misy taona tsy mavita mitsiky nefa mavita manome. Halleluja. Mandrea tsara ve no? Ny zao zany tsikitsiky na ariariary tsy mivoaka. Ato natao ity vohitry ny fitiavana ny vohitry ny fanainy voninahitra. Vohitry ny fitiavana. Tendrombohitry ny fitiavana. Dianao Jesosy. Tsy fitiavana ny fitiavana raha tsisy zavatra mivoaka avy any aminao. Fotoana, vola, hevitra, hery. Misy zavatra avy aminao mivoaka. Fa raha tsisy ninina tsy mbola fitiavana zany. Za mahita fa maro aminareo ny mandray ny ositra io zao. Hitanao io ny fiainanao io ny mivarotra ataonao io ositra io. Namezany reto raha lazana bavy reto ao maly. Rehefa nalany ty alitary ty dia nisy katsaka zay tao nisy ina mo vonemba, nisy lojy. Izy averenao io rehefa avy eo fa fanoritam-barotra ho io. Taitro fa fanoritam-barotra eno ako. Fa nga tsy mahazo manao an'izany ny ato.
misy anabavy zay any mandefa entana any ivelany ty zao hoe hitondray amin'ny entanao aty amin'ny altara aty de nitondrany katsaka nitondrany voanemba nitondray ataovy anaty sachet de apetraka ato amin'ny altara ato mandry avy ianao raha lasa navavy malaky sabatry Javida rehefa avy nanapahana ny lohan'ny Goliata napetrany tao Jerusalema ao amin'ny altara ao Jerusalema ary rehefa hiady izy de iny tadiaviny aiza le tabatra iny izy fa tsisy hafa tsisy hafany tsisy mitovy amin'iny iny ihany no ilaiko zay le zava-miafy ny altara zay le zava-miafy ny altara tanao ny mpamosavy mataga zavatra fa nipino zéro indraindray de mitaraina mandra-pahafatany mandra-piala ny ainy de mitaraina ny afarainy alay voa Jesosy satria tsy malala zava-panahy ny asasany sary alevina ny apasany ny asasany soutien slipo tsitsihana alevina de tsy mitsahatra mandeha raha any amin'ny toeran-kahafany tsika manana altara raha lasana vavy malala avereny altara asioasina ny altara misy taona midira eto mba andohalika eto amin'ny altara eto fotsiny iresaka ny fiainanao iresaka ny tanao iresaka ny situation anao rehefa mafy ny adinao mekara eto amin'ny altara eto mandohalika tsy ao anaty fitombavaka fa midira tsy haiko amin'ny 6 maraina amin'ny 10 tolakandro tongava eo hoentony dossier-nao hoentony zavatra hoentinao eo anatrehan'Andriamanitra hoentony sariny olona entinao mambavaka tsy fantatra inona no entinao mbola misy fotoana moa asina zavatra eto asina fitoeram-panatitra de asina midikadena tsy fantany mivavaka eto ianao dia manao fanatitra ao ianao momba le zavatra nentinao mambavaka satria tsy voatery isy lelan'Andriamanitra foana entina vivavin'Andriamanitra mandreana tsara avy ianao ny olona rehefa mamosavy mafoy vola ianao tady fitahina nefa tsy mafoy nesazany mamafy 10,000 isaky tsy haiko isaky niny na eny akaiky ny tsenanao eny raha lasana vavy malala miaina amina monde spirituel tsika zao miaina amina tontolo ara-panahy zao ao ambadiky ny androany misy ositra midina ao anatinao misy hery midina ao anatinao misy fanahy midina ao anatinao zany mitonanao any amin'ny fahalehibiazana zany no mitonanao ametraka anao eo amin'ny toerana ambony sy amin'ny toerana lehibe zany ary vetivety teo Saoly lasa nanana namana mpaminany satria tao ambadiky le ositra nidina de ozy Samuel hoe ifanena amin'ny mpaminany maro iray dianao satria tsara fa tonga de miova ny namanao ao ambadiky ny ositra midina tsy jomajomako reny ntsony ny namanao tsy vehivavy tsisy apoka any anaty tanàna ntsony ny namanao tsy reny mpifosafosa olo reny ntsony ny namanao fa miovatra amin'ny namana alefa n'Andriamanitra eo aminao tsy ny olona rehetra ihany koa no azo atao namana fa miova ianao za tsy maro namana za maro olo-pantatra fa za tsy maro sakaizy ahoana hoe azafady za raha maro sakaiza tsy tavela eto fa mandeha amin'ireny karaza sakaizako tsy maro sakaiza azonao ho sakaizy zany baiboly de milaza ny tena sakaiza dia tia amin'ny andro rehetra ary miseho rahalahy hamonjy amin'ny andro fahoriana za mianalize olona hoe sakaizako ve sa inonako sa olona mitady tombotsoa ve ty amiko fotsiny za tia mandinika ary tia mianalize olona ary za tsy miatsara velatsy amin'ny olona tsy olona manananina amiko fotsiny za mahitsy za tsy mandany fotoana satria foy ny fotoana ary ny amola volanana hoento mba ho tonga sakaiza ianao raha lasana bavy satria iriko mba ho sakaizako ianao satria mavita zavatra tsika rehefa tonga sakaiza ianao ny tena sakaiza de tia ny ty fiangonany ty manao zay lasa lavitra ny ty fiangonany ty mampielaza ny asan'Andriamanitra atao anatin'ny ty fiangonany ty
fa raha vo misy animba za koa tsy misalasala mandroka ary tsy mena masony zany izy ary za efa niteny teto rehefa tsy mahay mipetraka dia le tsy mena seza so raha lasalim-bavy tsy fotoanana blague tsony zao fotoana isandratanao zao fotoana iakaranao eny amin'ny avy zao ary ileo ny fianakavianao ahita fa tena kintana ianao ilaina ianao inona ny olany Saoly tafapetraka ambony any izy misy fiteny zay aza mandraraka ilomby andoha satria misy karazan'olo lefa mena voninahitra fa raraka le menaka raraka le diloilo ny olany Saoly dia anankiroa tao zava-panahy io resantsika rehefa avy eo fa ny anankiray indray toetra Andriamanitra tsy manery olona iova Andriamanitra malala ny toetra ao anatin'ny olona tsirairay avy fa izy tsy manery olona iova fa Saoly alohany nametrahana azy ho mpanjaka dia nasehony amin'ny zanak'Israely ny toetrany zao azy ny toetrany olona ho mpanjaka anareo hain'Andriamanitra ve nanova ny toetrany Saoly sa tsy hainy hainy fa izy tsy manova toetrany olona zany fa safidiny olona hoe vonina ve le olona iova sa tsy vonina ary za rehefa miforme mampianatra pasteur dia mampianatra mombana toetra satria ny tena base na asan'Andriamanitra base ny fanaovana pasteur tsy ositra fa toetra possible anao feno ositra fa ositra hoentina manambaka olona ositra hoentina maninona zavady manambaka olona manazaza olona infantilisation ho azazainao ny olona nareo inge tsy zaza raha lasana vavy be dehibe nareo nahita fianarana ambony be dehibe nareo nalalakaraza-piainana fa ny olona rehefa tsy mipetraka tsara le toetra le base dia le ositra ao anatiny entiny manazaza olona zay ny mahatonga tsy mitondra zavatra tsotra eo aminao fa mitondra zavadalina ao amin'ny tenin'Andriamanitra dia anjaranao ny mandinika tsara nio mikaroka tsara nio marina ve sadiso tsy fotoana tsony zao ilazana fotsiny hoe tianao Jesosy velona Jesosy ho any an-danitra tsika tsia fiainany ty sarotra misy ady mila resinao fa raha vao tsy resinao eo na hoelana ho aingana ho reraka ihany ianao ho reraka ihany ianao inona ny olany Saoly toetra Samuel voalohany 8:11-19 ary hoy izy izao no fanao ny mpanjaka izay hanjaka aminareo izao no fanao ny mpanjaka izay hanjaka aminareo zao izy ny toetra ny Saoly io ny zanakareo lahy dia halainy ka ho tendrena ho amin'ny kalesiny sy ho mpitaingitso avaliny ary azakazaka eo alohany kalesiny ataony mpanompo fotsiny izy ny zanakareo anjakazakany fotsiny ny zanakareo ataony mpanompo fotsiny ampesipesainy fotsiny 12 ary ho tendreny ho mpifehy arivo sy ho mpifehy 50 ary asan'ny taniny sy jinjany vokany tany ny vokany ary ianao ny fediany sy fanaka momba ny kalesiny azonareo le ny anazy any ny anazy any ary ny zanakareo vavy dia halayny ho mpangaro ary zavamanitra ary ho mpahandro sy mpanao mofo ary ny tsara enina amin'ny sahanareo sy ny tany-boalobokareo sy ny tanin'olivanareo dia halayny ka omeno an'ny mpanompony manao asasoa ihany zany izy any ambadika any asasoa an'izy ho an'ny mpanompony fa zavatra viazy renovany asasoa ny zavatra reo zy alainy dia omeno ny mpanompony ary ny ampahafolo ny voan-javatra reo sy ny tany-boalobokareo dia halayny ka omeny ho an'ny tandapany sy ny tandonany zany hoe sy karazan'olona iderana azy any zany satria mahita soa amin'ny alalana kanefa le zavatra hoentiny manisy soa an'ireo olona reo
avy aizy avy amreto vahoaka reto. Ary ny ankizy lahinareo sy ny ankizy vavinareo sy ny zatovinareo tsara indrindra, ary ny borikinareo dia alainy ka mpanaoviny ny asany, ary alainy koa ny ampahafolo ny ondry amanosinareo, ary ny tenanareo tonga mpanompony, ary hitaraina amin'izany andro zany ianareo no ny mpanjakanareo zay novidinareo anareo, fa Jehovah tsy hamaly anareo amin'izany andro zany. Kanefa tsy nety miay no ny teniny Samuela ny olona fa hoy izy, tsia aoka ihany izy mpanjaka njaka aminay. Zany ny toetrany. Azonao moa, inona no mahatonga azy manana ny toetra io? Satria tsy ao anaty rany mihitsy le mampanjaka. Hey, aza mieritreritra ny anan-karena raha mieritreritra ny tenanao mahantra ianao. Aza mieritreritra ny goavana raha mahitanao kely ianao. Halleluja. Misy Andriamanitra lehibe ao anatinao, zay tonanao amin'ny fahalehibiazana. Misy rasina mpanjaka ao aminao. Jesosy Kristy le mpanjaka ny mpanjaka. Avy amina rasy royale ianao, avy amina fokona mpanjaka ianao, le mpanjaka ny mpanjaka. Toetra no anisan'ny olona ny Samuela, i Saoly, toetra. Raha lasa nambavy aza ratsy toetra amin'ny olona ianao, aza ratsy toetra amin'ny olona. Ny toetra dia safidy fa tsy fanomezana avy amin'Andriamanitra. Safidy ny toetra. Aza tia manjakazaka amin'ny olona izany, aza tia manao tsinitsinina olona izany. Toetra ny problemany. Matoa Saoly nanana an'ity toetra ty, efa hitany tamin'ny papany, ary nampanjato be ny papany dia io toetra io. Misy olona manan-karena noho ny toetra ratsiny. Misy olona mavidy manana trano be noho ny toetra ratsiny, manana fiara maro be noho ny toetra ratsiny, natongavany eo, fa zao tsy ho tavela eo izy. Aleo ihany asandatra Andriamanitra. Lazao ny namanao azafady, aza maratsy toetra ianao e. Zay mahatonga manasa reto, manafatra reto mpanompony Andriamanitra eran'ny Madagasikara reto, reto zanaka rapanao ho avy eto. Indray mandeha any angamba mety mianatra anatin'ny herinandro, fa ny zavatra tiako ianarandreo dia le toetrako eto. Ary zay tsy mahay mianatra indray dia efa tsy haiko tsony, satria zay ny baziny toetra ny tena ozy le fiteny eto Madagasikara zay. Manan-karena olomanga ozy ny malagasy, fa mahantra olombanina. Olomanga marobe, fa olombanina tsy maro. Dia leo ny fiangonana mba hamokatra olombanina, olona vanina, fahazavana any amin'izay toerana rehetra alehany, fahazavana ao anaty fianakaviana, fahazavana any amin'ny quartier misy azy, fahazavana any amin'ny fiarahamonina. Lazao ny namana aza maratsy toetra ianao e. Manana version anankiray fotsiny amin'ny fiainana, fa tsy version double. Afy ianao eto fa afy ianao rehefa avy eo. Afy ianao miresaka eto fa afy ianao any amin'ny compte hafa any amin'ny Facebook. Ny fiteninao ataovy ray ihany. Maniavy e? Averiny tsara izy teo. Rehefa nanapa-kevitra ianao anao teny mihaja na iza na iza ataovy mihaja foana, fa tsy hoe rehefa miaraka amin'ny jilamboty ianao dia jilambany. Rehefa miaraka amin'ireo olona tsisy apoky eraky ny tanàn'ireo ianao dia miova koa ny fiteninao. Ataovy ray ihany ny teninao, ray ihany ny fihetsikao, ray ihany ny fitafinao, ray ihany ny fisainanao. Misy olona ke multicolore amina resaka toetra. Hafa izy eto, fa hafa izy rehefa ato. Tafiantso olona anankiray ato amin'ny telefônina, zanaka, tsy hitany tsara io everiny fa nivadiny aho io, satria le puce tao anatin'ny telefônina, tao anatin'ny le puce ko ahoana moa fandehan'izy iny,
le poste nena zay de le puce le raha la misy olana angamba ny telefona iny ny batterie de nampitirana tanatin'ny puce-ko miantso am'izay raha matoa avy any de izy allo sa ve biby sa olona aminao io biby ve sa olona aminao biby ahoana wa biby za sa olona pasteur angety azafady everiko fa ivadiko tak de zay mirala mianaka amin'ny miaraka vadinao nge wa iny biby zany ho nisy sa olona wa nefa rehefa mionatra zao tena anjelo miresaka mihitsy misy tony inao any an-tsena any olona hafa mihitsy fa rehefa ho anakaikikaiky eto mivaravarany foana iny voninahitra mboarina hatramy feo de ovaina fe voninahitra sasany motsy may fanainy voninahitra dady teneno namana ataovy ray ihany ny teninao ataovy ray ihany ny version anao sasany efa io mibrony pasteur io mbola mifangarika ihany de avy mifangarika de amboarina am'izay ny tare mitsikitsiky za raha angaty sa mahay anio a safidiko mihitsy le izy aleo za le za io ihany tianao a za amin'io tsy ahoako tsy tianao za amin'io tsy ahoako fefa io safidiko io za io za hitanao io tsy tiako fiainana karazana amin'ny fiainana maro loko satria le tena mahizana no hitsarana Andriamanitra anay inay andro ka le tena mahaenao anao ve io entinao io sa hafa ianao any ambadika fa amboarinao rehefa eto aleo fantatry ny olona ianao za fantatry ny zanako za fantatry ny vadiko ary fantany tsara hoe zany dada idada iny zany madada anazy reto malalana tsara reto sa tsy mahay anah nareo misy anankiray zay niambonay ana fa tsy nahay any izy io za manko a ohatran'za haiko anao ka haiko tsy hainy any a mandrehanina tsara ve tenenao ny namanao aleo ianao version ray ihany hoe zay le saka manafin'inona izy iny saka manafiny koa misy olo ava be ao fa afeninao tapaho any iny raha lasana pavy a tsy miresaka manicure eto fa miresaka toetra ny demony toetra ny problème ny sol toetra raha lasana bavy toetra io toetra anao misitrisitrika any amin'ny afona io ny mamotika anao io ny mandrava anao io no animba anao io na nitolo azalao zay ny marina tsy mba maty enarana io raha lasana bavy malala ozy le pasteur nyresaka tamiko niarako ozy esy pasteur ranona mivavaka ho an'ny tokantrano tary zay de avy nivavaka zay satria trano tsisy mpanofa to izy le pasteur hoe niofatrany voalohany amin'io a omenareo anahy de rehefa avy eo zy mbola niantso koa le olona de niteny koa le pasteur verinareo fa ampy anay nga le roa alina nomenao tany ray mandeha iny dikan'izany matoa miaraka foana nareo mitovy nareo fa nenao tsy tantarainao za tsy araka amin'ny olo loatra zany raha lazana bavy malala hoana ny arako amin'ny olo loatra zany misy volany olona tsy alaiko misy volany olona tsy alaiko
mandray tsara ve nareo nisy tato amintsika tato no fatorana tadina kany an-trano ray mandeha enao izy avity enao efa telo taona lasa zay vao mbola tadidiko no fatorana tady fatorana ino azafady nentina bajaj no fatorana tady nentina bajaj tadidinao ve zay zaza mahatadidika anao ve tsy atadidy mikara eto ianao zao olona misy enina faravakely nitondra azy tao anaty bajaji tsy zay tanoany amin'ny fito arivariva tanoany mara zay sa diso zay maraina izy iny maraina tam'izay mbola nipetraka taria pita ny séminaire tady fa olona enina tsy matana azy nentina tany an-trano lehilahin'Andriamanitra tany an-trano toy zay vahao izy satria zay tsy natao amatitra fa natao ama vahao izy tsy izy afaka vonivahana fa izy tsy tanany zareo mihitsy tsy zay vahao izy hoa teny vahana kisaka am'izay reo olona reo fa vahana teoneo dia afaka tena moka vola ianao tam'izany tadidinao niraisiko sa tsy niraisiko satria tsy fotoana fakako vola satria tsotra ny antony anaty karamo fa lenao principe satria tsisy antony akako vola aminao eo iny aza nazo anao kinona ny akako vidiny izy matona akako vola ianao teo fa ny anton'ireo alitara ireo tsy fividianana fa principe an'Andriamanitra ireo inareo zao tamin'ny larobia niakatra tao nanao fanatitra nalaiko satria amin'ny antony tokony akana azy tsara tena milazany marina aminao tsy varotra ny ato ralazana bava fa fiangonan'Andriamanitra ny ato satria hivarotra izy te nitondra vola andeha hivarotana te nitondra fanatitra hitsofana rano an'le zavatra ho ame am'le vola hoentina ahoana ny tsakana an'izany raha tsy maka an'izany lasa tsy tahin'Andriamanitra izy fa ahoana moa ny zanany voafatitra avy any dia mivaly izy dia anome volana izy ahoana anao kako an'izany dikan'izany vidiny ty fanasitranany ty vidiny ty fanafahany ty ary za matahotra ny Andriamanitra aho raha misy pastera manao an'izany ato roahana satria tsisy araka aloto aminao eo tahiny tompo ianao amin'ny anaran'i Jesosy mandriavy teneno namanao amboary tsara ny toetra anao e tiany Jesosy ianao rahalahy mandria tsara ve teneno namanao amboary tsara ny toetra anao zongelizy ianao nge tsy indray andro miaina ety amboniny tany ety fa isan'andro ary mila n'Andriamanitra ianao vao manao erreur amin'io Andriamanitra io hitady azy ianao fa tsy hitanao izy ny zavatra azonao androany tsy voatery avonjy anao mandrakizay zay tsy mety amin'ity misoloky sy manambaka olo ty possible azo ianao androany 4 million fa nga iny avitanao mandra-pialana eto amboniny tany misy taona tsoin'olona ny amin'ny hôpitaly dia omen'olona carburant za mitondra fiara va efa misy carburant ianao izy io marary tokony ampiana hoana ny akako zavatra aminao samy hafa mihitsy ny alitara samy hafa ny alitara samy hafa le faly ianao rehefa avy eo no tahin'Andriamanitra ianao tiany ianao mitondra fisaorana so narary ianao zao dia natsangako ianao teoneo dia ino dina ianao tena manome volana eoneo non tsy am'izany mazava aminareo tsisy mampiavaka lizy amin'ny business lazao ny namanao samy hafa ny alitara sy ny varotra anontany io namanao mazava aminao ve le izy hoe hafa le nitondra fa anaty mpisaorana satria nitahin'Andriamanitra ianao maro aminareo nazo zazakely dia rehefa elaela tena nantona am'izay misaotra an'Andriamanitra zay sady misaotra anao dia tonga zay hitondra fanomezana voilà mety tsara zany fa olona vonifatorana avy any mivahana teoneo ty am'izay nanao dady non ary tiako naseho teo anatrendreo fianakavian'ireo koa fa pastera madio ny pastera ato
Magnano tsara vianao raha lasana bavy malala. Mitoetra mitoetra ny saona. Tsika nge mbola andeha lavitra. Io fahalehibiazana misy anao androany io, mbola zana toetra faharoa io, vao niala tamile voalohany ianao. Mbola hoaiza nitondran'ny tompo anao. Raha tsy mahitsy ianao amin'io zana toetra kely mba misy anao androany io, tsy ho tonga lavitra ianao. Enoy tsara. Fa rehefa niala tao anaty lavaka i Joseph, taizany nisy azy tao an-tranon'ny Potifara. Inona ny asany tao? Gérant tao an-tranon'ny Potifara. Izy no lehibe indrindra tao an-tranon'ny Potifara. Izy no matanjaka indrindra tao, izy no ambony indrindra tao, satria izy no sahana ny tanànany Potifara, ary izy Potifara ofisier tamin'ny andron'ny Pharaon. Zany hoe miasa amina manamboninahitra izy, ambony toerana izy. Ary volazan'ny Baiboly fa nahitsy izy tao, na tamin'ny fitondrantena, na tamin'ny arabola nahitsy. Tenenany namanao fitondrantena sy arabola nahitsy. Ayo minina tsara zavady. Fitondrantena izy nahitsy, resa bevavy izy nahitsy, arabola izy nahitsy. Satria Andriamanitra manana plan ankoatry ny tranon'ny Potifara zay efa mapety azy io, mbola Egypta miandry azy. Tsara, mandehana milamina tsara, mandehana marina tsara, vola madio navelao hiditra anatin'ny paosinao. Tovy aleluia zany. Lasona manao vola madio navelao hiditra anatin'ny paosinao. Fitondrantena madio no anompoy an'Andriamanitra. Raha lasana bavy ry tanora malala rehetrarehetra, enao tsy tanora n'izao tontolo zao, fa tanora ato amin'ny Jesosy enao. Ray mpianakaviana ato amin'ny Jesosy enao. Reny mpianakaviana ato amin'ny Jesosy enao. Zay ny olany Saoly, toetra ny problemany, toetra ny problemany. Ny toetranao anie tsy ampongana anao amin'ny toerana nametrahan'Andriamanitra anao io tsony. Mahitanao lasa lavitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amitsangana vetivety de lazao tompo, anamboatra ny toetra ko aho zao, anamboatra ny toetra ko aho manomboka androany. Samy mivavaka ao ny toetra ny aloha. Hiditra anaty korotam-pahasoavantsika hariva avy ao. Ava mafy, tenena mafy. Amin'ny anaran'i Jesosy mahazo toerana. Ny fiangonana tsy toeram-pivavahana ihany, fa toerana fananganana olona. Misy olona madio mivoaka viatra. Raha iso be ny tanàna aminareo ny be ny tanàna madio. Chef district madio tsara. Mety mbola chef secteur ianao any amin'ny fiarahamonina no ny mety no toetranao mihitsy nametrahana anao, na mety ho chef fokotany, fa olona madio tsara ianao. Chef de classe. Io fa tandindona destiné nge hoe ny olona rehefa natao ambony na izanaiza liany dia ho chef foana izy misy azy. La zone namony na izanaiza misy anao dia ambony foana ianao any hoe. Zany jereo tsara ny ankizy. Rehefa misy ankizy telo eo, tsy maintsy anankiray amin'iny no nitarika le kilalao. Marina zany sa tsy marina. Fa le anankiroa nanaraka. Fa anankiray nandeotsika anao zavatra ohatran'izao. Mety ankizy 5 taona io na 4 taona. Io zany ny ahitana hoe ity olona ity, ity ankizy ity. Ndefa
lidera sady mety milalalo trano kely io amina fasika manan-kevitra izy andao anao an'izao andao anao an'izao de raha niala teo reo de ny anankiray nylalo tany ambadika tany tsy maintsy anankiray nitarika fa tsy tonga de izy telo niaraka nandeha ohatran'izao niara nitovy hevitra ray de jereo tsara fa manomboka any ambola kely efa mivoaka foana io anjara voatendry io jery tsara fa misy ankizy tsy tianao ilalaovan'ny zanakao satria hitanao mbola kely igny de efa maditra sady hitanao mitsy ratsy taizy fa volalo taminy zanakao de miteny ratsy izy rehefa viteo nanompo ary misy kilalao tsy fanao mihitsy ny kilalaony misy saza ohatrany avancé be zany saza kely 5 taona efa ohatrany efa 10 taona ny fisainany hitanao mihitsy ty olona tsy milamindaminy ty tarana boanjo mihitsy iny fotobonembo hitanao mihitsy ty de zanaky ranona mariny ty mandre avy ary lasana vava malala hiditra amin'ny ara-panahy satria toetra le teo iny zany tsisy idirana ara-panahy iny fa toetra possible anao fenosotra fa ratsy toetra mandre avy ary lasana vava malala ny toetra zany safidy fa niosotra fanomezana ianao am'izay zany misafidy ny toetra tianao ananana am'le osotra ny mena Andriamanitra anao zay ny antony fianarana pasteur tsy ampy le anao feno osotra mangingina any idinana osotra any fa misy ray mila mampianatra toetra eto zay de misaotra ny tompo tamin'ny fanananay ray nizara taminay ny toetra tsara nananany ary mbola misaotra ny tompony amin'ny fahila velony hatramin'ny androany fa mbola modely hatram'izao misy fotoana am'izay Samuela no azafady Saoly nalan'Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianany nahongan'Andriamanitra inona ny antony satria tsy manana raha mahampanjaka izy ahoana hoe azafady inona le raha mikorina ao anatinao avy aiza izy teo i Saoly teo avy aiza avy any Benjamina fokony Benjamina inona le tsodrano mena amin'ny Benjamina amboadia mamiravira maraina homandremby ary ariva mizarababo le remby azony indray zarainy amin'ny hafa rehefa aveo de tsisy tsony izy tanao am'izay narainy izy nazo le fanjakany ariva voazara tamin'ny Davida le izy tsy alleloia zany nazo any oasy io ianao de vetivety afaka teo lasan'olo-kafa le izy tokantranonao tao anatiny tsy fantatry hoe 10 taona ary noho ny aminao no nazahoany le vadina oasa tokantrano nanjary be iny a Votsotra teo lasan'olo-kafa de nanangana trano ro zareo roa maraina ianao homandremby ariva zarababo trano ny aretanareo vady 5 taona maty ny vadinao sanatrian'izany dia tsy nahazo nininy ianao koatra ny latabatra anankiray niavany no misitraka an'io maraina ianao naniny homandremby ariva mizarababo miady any amin'ny fitsarana mbola tsy mahazo rariny ny zavatra nisa saranao zany de tsy nenao fa olo-kafa no nisitraka an'le izy rehefa avy teo olo-kafa lasa tompony zay nahazo any Saoly voaositra ho mpanjaka nitondra le fanjakany homandremby tsara voazara tany amin'ny Davida ary tsy nenazy tsony mandrak'izay eo amin'ny Samuela 16 Samuela voalohany 16:1 ary hoy Jehova tamin'ny Samuela mandra-paoviana no ala ilovanao any Saoly nefa izay efa nandahazo tsy ho mpanjaka ny Israely feno dililo mitandrika ka mandehana fa irako any amin'ny Jese Betlehemita ianao Jese iza hoe zavady tikan'izany avy aiza Jese avy any Betlehema io avy aiza ao amin'ny Joda tanàna ao a Joda i Betlehema io izany Joda mbola rahalaharo Benjamina ihany fa efa nahita mpanjaka hoa amin'ny zanany ao mpanjaka avy aiza io avy any Betlehema n'iza Joda
Samuel voalohany 17:12. Ary Davida dia zanak'ilay Efratita avy any Betlehema Joda, atao hoe Jese, izay nanana zanaka 7 miralahy, ary Jese dia efa zoky olona sy antom-panahy tamin'ny andron'ny Saul. Eny tsara. Lasaniza le fanjakana Davida. Avy aizy Davida avy any Betlehema ny Joda. Dia zareo tsara, iza io Joda io? Ary inona ny raha ao anatin'ny Joda? Lazao hoe révélation. Genesis 49 8-10. Atao vitanao izy vao mamakitsika. Raha vao nahita ianao dia lazao hoe nahita. Zay nahita amin'ny tenany hoe nahita rehefa nahita. Alefa zay mahita dia miteny hoe mahita. Au vert flossé. Tsisy olona. Au vert flossé. Zay. Genesis 49 8-10. Miaraka tsika izy roa telo. Ry Joda, ho dia ray rahalahinao ianao, ny tananao ao amin'ny vozan'ny fahavalonao, iankoka eo anatrehanao ny zanaky ny rainao. Zanadiona Joda, avy ny remby ianao anaka, mamitsaka manontololiona izy, ary tololiom-bavy, ka iza no nahitra azy? 10. Ny tem-panjakana tsy ala amin'ny Joda vereny hoe inona zany nivoaka avy ao amin'ny Joda ao? Mpanjaka. Inona tsara zafady? Inona nivoaka avy ao amin'ny Joda ao? Ya, na ny tena fanapahana eo anelanelan'ny tongony, mandra-pahatonga ny Silo ka hanoazany firenena. Averena le izy teo 49:8. Ry Joda, ho dia ray ny rahalahinao ianao. Eo aloha. Averena ry Joda, ho dia ray ny rahalahinao ianao. Avy aizy Davida teo? Avy amin'ny Betlehema ny Joda. Dia jereo tsara fa marina tamin'io teny io nefa izy tamin'io mbola tsy teraka, fa mbola avy any an-kibon'ny Joda. Rehefa avy niady tamin'ny Filistine izy, dia nideraina tao Jerosalema. Saul nafaty arivo, fa Davida nafaty alina. Zany raha manaraka azy, zany teny manaraka azy. Androany misy teny ampanarahako anao ao anatin'ny ranao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ho dia ray ny rahalahinao ianao. Ho dia ray ny rahalahinao ianao. Ry Joda, ho dia ray ny rahalahinao ianao. Maso toerana. Joro tsara. Inona? I Benjamina tsy manana n'io teny io. Benjamina tsy manana n'ilay raha mahampanjaka. Maraina izy ho mandremby, zany hoe miasa mafy izy. Fa i miasa mafy niny lasany olona rehefa avy eo. 15 taona ianao niasa tao, dia voaroka tamin'ny zavatra tsy nisy dikany, droit tsy azonao. 7,5 millions no nomenanao. Raha betsaka indrindra nalana amin'izao fotsiny ianao, nefa tsy fantatra tokony azo 50 millions sa 4 millions. Zany hoe niasa mafy ianao, fa rehefa avy eo votsotra ho azy ny zavatra nikelezanao ainy. Androany isy fanafahana. Aza niany fa afaka fanafahana, fa eto misy Benjamina ho afahana, misy Benjamina ho afahana, misy Benjamina ho afahana. Zay ny sasaranao tsy ho lasany hafa. Zay ny sasaranao tsy ho lasany hafa. Zay ny sasaranao tsy ho lasany hafa. Avereny le verset. Ry Joda, ho dia ray ny rahalahinao ianao. Ny tananao amin'ny vozon'ny fahavalonao. Iza ny zavatra teny an-tanan'i Davida teny amin'ny andron'ny Goliath. Mandeha tsara ve ianao? Davida tamin'io mbola tsy teraka fa mbola ijody io. Fa i Davida avy aizy avy amin'ny fokony Joda. Zay no mazava-dehibe ny ianao installé atao fanjakan'Andriamanitra. Manana le raha mampanjaka amin'izay ianao. Dikan'izany avy any amin'ny fokony Joda ianao ara-panahy amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Lazao nahoana zany mampisandratsandatra anao io ange hoe alefa
Yankoky ao anaty anao ny zanaky ny rainao. Rehefa mpanjaka izy mazava ho azy, ry Eliaba, ry Sama sy ny tariny yankoky ao anatrehany. Zanadio ana Joda, wow, avy ny remby anao anaka. Mamitsaka mano toy ny lioana izy, ary toy ny liom-bava, ka iza no anaitra azy. Davida tsy tairany zany. Davida le tsy mikropaka. Enao le tsy mikropaka ninina ka anao eo, satria fantatrao fa tsy mandrakizay ho zavatra mahazo anao eo. Tsy mandrakizay anao amin'io ka anao eo. Lasa anao nilanao zany tsy taitra zany hoe. Tsy taitra ny amin'io zavatra io ahe. Mahita karazana zanadioana eto. Iza no anaitra anao. Ya. Hey. Ao. Rehefa. Hallelujah. This. Ny teny mpanjakana tsy hiala amin'ny Joda. Na ny tena fanapahana eo anelanelan'ny tongony mandrapatonga ny siloka anoazan'ny firenena. Tsy hiala amin'ny Joda ny teny mpanjakana. Dikan'izany tsy any amin'ny Benjamina mihitsy ny fanjakana. Zay no mahatonga azy tsy tavela teo. Misy karazana fianakaviana ito efa voalahatra ho ahantra. Noho ny amin'ny altara nitsangana tany aloha-tany. Voalahatra tsy hiteraka noho ny altara nitsangana tany aloha-tany. Fa zao ianao miova foky ianao raha lasana bavamalana. Benjamina tsy afaka iova io Joda mandrakizay. Fa ianao avy amin'ny fokonao afaka iova avy ao amin'ny Joda ra-panahy ianao zao. Efa voavoatra tsara le toetra teo. Le toetranao fanamboarinao tsy zay. Dika zany tsy hitaraina ny toetranao tsony na ny vadinao na ny ray aman-drenao na ny mpiray-tam-po aminao. Fa hita reo olona tsara ianao. Ireo no hiaro anao voalohany fantatra ny zandrinay iny, fantatra ny zokonay iny, fantatra ny anadanay, fantatra ny rahavavinay, fa tsy zany iny. Fa ireo ndray milaza aminao iny ngeka tsisy varany mivavaka. Ianao ry Pasteur Isidore reraka foana ianao amin'iny fa ny toetran'iny aty tanàna aty zéro. Minao fa tsy zany ny témoignage an'ireo ha. Nisaniza nanangana altara tany ambadika ka namotsitra teny hoe ianao tsy ho ambony mihitsy, ho ambany foana. Ary avela ianao isasatra mandritra ny fotoana lavalava dia ohatra ny tafakatra zany fa votsitra tampoka le ny sasaranao. Ahoana mo hoe ozy le mpivady ny raisika tao ambony tao. Manana trano izy. Dia le zanany miady aminy. Zana maty ny vadiny le rangahy, dia nanambady le rangahy, dia ny zanany tsy tiany le vadiny amin'izay. Ary manao vava sady mamosavy. Dia zao ny teniko. Enao ary mbola ao ianareo raha hipetraka ao, satria ho vehivavinao io tsy tiany ny zanakao. Ary izy efa mamoaka vava, ary izy mamosavy, dia ho fatiny ao koa ianareo. Ny zavatra koa tsy resinareo. Dia tsisy vahaolana ankoatry ny miala ao. Tompo-trano fa manofa trano. Enao tompo-trano fa miala ao dia mandeha manofa trano, dia olona amin'izay no atao manofa le tranonao. Benjamina zany. Tany ny sasaranao tsisy tranao. Niara teninareo vady dia tafavoaka ny vadinao dia navelany ianao nanambady hafa izy ary maheno ianao mahafinaritra be ao ny tokantrano zareo any, natsangana tsena lehibe ao ro zareo. Izy io Benjamina io. Androany anafahana olona androany. Mahita olona maro be afaka androany. Maheno laza le olona fotsiny hoe lasa lavitra ao izy ihany. Izy no mitondra le tomobiliko iny, izy no mipetraka amin'le tranona iny. Lasa ny olona ny taninao, lasa ny olona ny tranonao, lasa ny olona ny vadinao. Zanakao ny sasaranao nandritra ny 4 taona, tafavoaka tsy ny rarahiny ianao. Benjamina zany. Olo-kafa ny karakarainy any. Mahita olona afaka androany raha lasana bavy. Manombo mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy.
eto isosotra idina androany osotra fahanao fitahina ho an'ny fianakaviana ho anareo a sombany olona ny fonony vadinao dia lasany any hitomany ny olona manadala azy any tahaka ny ranomasonao nandritra ny firy-taona ny ranomasony zany olona zany manomboka eto misy taona Davida lasany olona ny vadiny fa rehefa tafakatra teo amin'ny fanjakana izy dia niverina taminy vadiny ary lolotanana nanaraka rabe ilay olona nanaraka ilay vehivavy eny an-dalana nitomany nefa tsy tavaverina tsony ny vehivavy eo zavatra hitako eto zao misy tokantrano restauré satria misy olona vitsivitsy ao tavelany ambadikany ny vadiny tavelany ambadikany ny vadiny izay ny sasarana andritra ny firy-taona androany izy famerenana tokantrano amin'ny lohaniny raha misy ody ratsy nalefa ny olona taminy za ndray mizara herin'Andriamanitra androany ny zanakao lasa tsy tianao ve nefa mba miasa tsara ihany izy ihany fa tsy mirarahanao mihitsy nefa ianao nisasatra firy-taona taminy ry Benjamina miverina aminao le baby voazara satria homany remby ianao tamin'iny maraina iny voazara any le babinao mianatra ianao nandritra ny firy-taona nahazo diplôma ianao olona tsy nianatra no miasa amin'le toerana saika nesanao sy voamanao anao mankaty amin'ny Joda zay avy amin'ny fokony Benjamina androany ho installé ao amin'ilay razana mpanjaka amin'ilay fokona mpanjaka azafady fa ny maso no tena tiako ianao alleluia isosotra idina eto androany zay andehananao lavitra dia lavitra mihitsy ouvert flosea sandrato ny tananareo
Father, use to them and then in left. For the mass. Sadat tekpin tan ni mas. Sadat tan. Masna. Amen, amen, amen. Salva di benedizione.
Menina fokony aviko, razambeko, raha mikorina atao amin'ny fianakaviako, za avy amin'ny fokony mpanjaka, avy amin'ny firenen'ny Joda ho ara-panahy, mahazo manjaka, mahazo manapaka, dia ray ny rahalahiko aho, miaina amin'ny fahalehibiazana. Fa maro nefa nifanena tamin'izany ositra izany, mbola misy vavaka maharitra be atao antsika rehefa avy eo am-pitsanganana, ilomany tanteraka anatin'ny ositra isika. Mahita olona maro ahafahany Tompo azo. Maninona moa ianao? Tonga dia Votsotra vola be 30 millions, 40 millions, 50 millions fitahan'ny olona. Nefa ianao nisasatra firy taona, ika zany nefa nisy teny tao nampanarahana anao tahaka ny Joda hoe homandremby ianao maraina fa hizara babo, lasan'ny Davida tampoka le fanjakanao. Androany amin'ny joro eto amin'ity alitara ity, naiza naiza misy ianao maneran-tany, naiza naiza misy ianao ato anatin'ity trano ity zao, ianao le nisakanana hoe atrety ihany ianao dia zavatra ny sasaranao tsy maintsy lasany olona. Misy fianakaviana tsy mahazo mandeha lavitra satria fa namitsorany olona teny. Raha mbola renao, raha mbola renao hoe misy limite ianao, dia amin'io limite io ny alitaranao atsanganao. Hoe za isaky ny manao zavatra ohatran'izao, isaky ny tonga amin'ny teboka ohatran'izao, dia tratrana zavatra ohatran'izao foana. Iny zavatra iny mila ravanao, satria teo ianao no nompotehana. Zao ny ataovy ao an-tsaina, sady tsy mahantra ianao, ny tsy natao hijaly ianao, ny tsy natao momba ianao, ny tsy natao hisaram-panambadiana, tsy natao fatianaka andevin-janaka, tsy natao hisy versaina ao amin'ny zanakao ao, tsy natao hisy hiteraka tsy hanambady ao. Atao fokony mpanjaka ny misy ianao. Ny mariazy ny zanakao dia mariazy na zanaka mpanjaka. Mampiana-janaka venao amin'izao feno université, asana mpanjaka ny asany io. Fiainana mpanjaka, fiainana mpanjaka. Miraraka ato anatin'ity fiangonana ity ilay ositra mampanjaka. Jereo tsara ny business ny mpanjaka ato anatin'ny Baiboly. Solomona dia nivarotra rajako sy volamena, isaky ny telo taona ny sambo mitondra an'izany. Anaty sambo ny businessny, anaty sambo ny businessny. Zavatra goavana ohatran'izany no hitranga manomboka izao. Fa maninona rehefa manao zavatra lehibebe ianao, dia fotsitra ho azy, satria misy alitara mitsangana tao nanozonana anao, dia lasany anatin'ny ranao le ozony tahaka ny Benjamena, tsisy raha mampanjaka mihitsy tao anatiny tao, dia niala teo izy. Androany avereny miaraka amiko, za Jesosy dia tafakambana aminao,
Ianao ilay mpanjaka avy amin'ny firenen'ny Joda, liona avy amin'ny firenen'ny Joda. Ato anatoka ianao manana ny ranom-panjaka ao, afaka manjaka ao, manana ny rano-liona, tsy mientana amin'inona na amin'inona, amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao tsara, ianao zay miatrika fanafiana fanoherana tato ato. Voatohatra ny fiainanao rehefa tafakatra ambonimbony, voatafika ny fiainanao rehefa tafakatra ambonimbony, voatafika ny tokantranonao rehefa mifankaty tsarinareo. Joreto amin'ity alitary ty androany. Anao zay nyreklamen'ny Satana hoe tsy maintsy midina indray, tsy maintsy midina indray, tsy maintsy midina indray. Ozy hoe tsy tafavoaka zany io, tsy maintsy midina indray io, tsy lasa lavitra zany io. Efa tafafindro amin'ilay mampanjaka anao ianao zao. Mahita fiainana ambony, mahita fiainana tsara, miady amin'ilay rana fahantrana ao anatinao ny tenin'Andriamanitra iny. Zay karazam-pamosavina indray avy amin'ny alitarana tsangana na amin'ny tenanao. Androany isy mpianakavy miara hafan'Andriamanitra. Mitovitovy ny kamazo anareo mianakavy, piratam-ponareo tonga eto, miara hafan'ny tomponareo zao. Le mahazo any ravavinao ihany no mahazo anao. Votsotra ny fahalehibiazana dia votsotra koa ianao. Potika ny tokantranony dia potika koa ianao. Simba ny fiainany dia simba koa ianao. Vavaka zao ray, alefa sonierinao any aminy avy eto amin'ity alitary ty. Hatrany amin'ny vary filoseny herin'Andriamanitra mihetsika. Fa mito tsara fa isy zavatra hitranga eto zao, isy fanafahana eto zao, isy fanafahana piraitam-po mpianaka, piraitam-po mpianaka, piraitam-po mpianaka, piraitam-po mpianaka, miara fana Andriamanitra eto androany. Zay isy zavatra hitovitovy hitranga amin'ny piraitam-po eto. Misy ozona miara-miala, misy fanahy hiaraka hiteny, tsy dia voly mihetsika no ilaiko fa olona afaka. Misy mpianaka miara afaka, ary ny anjelin'Andriamanitra mpamonjy mpanafaka fianakaviana, izay no miasa eto androany. Anomboka ny fanafahana, anomboka ny fanafahana, anomboka ny fanafahana. Manomboka ilaza ny zavatra nataony amin'izay io fanaratsy io. Ozy izy hoe tsy mahazo miteraka reto olona reto, tsy mahazo miteraka, tsy mahazo miteraka. Zany androany miteny hoe mahazo miteraka marobe izy. Eny tsara ny teny alevoka any anaty ranao. Nizaniza no zony hoe tsy mahazo miteraka, azo hiteraka marobe izy. Ary misy olona mandray amin'izao hiteraka kambana mihitsy izy. Hiteraka kambana izy. Misy olona no zony hoe tsy mahazo manambady, amin'ny taona midika io, alohan'ny volana jona isy mariage, alohan'ny volana jona isy mariage, alohan'ny volana jona isy mariage, alohan'ny volana jona isy mariage.
Ni mamban kamba na ret kasiner na remata luan ni mamban kamba na ret ni kamba na miana ta ni kamba na miana ta ifane sesa to na trichagura na imbai Efaresi. Sivateru kamba na lifu. Amusta tenya zowa ni natra. Leo tukatani vatsun faprara tsuni famer na imrai. Samnaruna tena halan refuzan. Dia cuma vita miari arena mits nun fakalan. Cuma vita miari mits. Misamnaruna miadiantran fiana kavina, miadiantran fiana kavinu, miadiantran fiana kavinu, mifamunu fiana kavinu, mifamunu fiana kavinu. Famunu fiana kavinu fiana kavina mi ajantuan ret afana yatso Rosana kafina ni ajantuan ret afana yatso overflose neskanyerna remat neskanyafna remat smas manana fiara uneno smas manana taluneno smas fakatuni na rumfat Sanrel tener koso Mfakatia naro Mas fiara, mas tani Andanara Jesus Alilo drama waza Shakaya mama baba shaka Erebo shakoya mama henda baba shaka Erebo shakoya Usna mama chapreta puedo antenne lokun vavanyu Savatam krina wanatna rana fiana kavina. Wet samas manzarun naryo. Manun nanrayam sau. Matsangan zavata yanaro. Matsangan zavata yanaro. Matsangan zavata naro praitapu. Amnya naran Jesus. Misiafu mita na mnaro praitapu. Fan. Hallelujah. Sismas manambadun na reus le fanarats.
Sandray manonona mariage ho amin'izay rehetra tratran'izay alohan'ny volana ny fo. Erebo shakaya mama. Orobo shakoya baba. Erebo shakoya baba. Nisa reclame satana we nenai ti fianaka virtus nenai ti fianaka virti ambara anze sosu fianaka vinu anze sosu fianaka vinu anze sosu fianaka vinu sostare manakaf anze sos ni vava kantono so anze sos sei manakafi fa fox sei manakafi. Não sou desão, antes só sem minha na casa, tá filho sem minha na casa, tá fofoca sem minha na casa, antes só sem minha na casa, antes só sem minha na casa, tá me fábrica, antes só sem minha na casa, antes só sem minha na casa, tá filho sem minha na casa, tá fofoca sem minha na casa, antes só sem minha na casa. Tá filho sem minha na casa, tá vovó que sem minha na casa. Nós não temos para falar, me pega sem minha na casa, mas não bate sem minha na casa, mas mana carência sem minha na casa. Anda lá, af, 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 af. Se mi si affanzasa non momba non titina, se mi si affanzasa non momba non titina, se mi si arretta na face bubs, face banana, è nato tipo, a me non è Jesus. Ma non fana wana remena kazi, fana wana remena kazi, sai na kazi afakawe. Sai minha na casa, África! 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 Avereno, avereno! Sai preto pu, África! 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 Tu non fana fa. Sempre dopo Africa, sempre dopo Africa, sempre dopo Africa. Sempre dopo África, sempre dopo África, sempre dopo África. Nyalan te fulerat preto pu, te fulerat preto pu, te fulerat pianacaf, África, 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 África.
Limitation amina prêtre-po. Limitation amina prêtre-po. Sinason mama now, Tandrai now, sinason rasabe now, sinason of Susan. I'm the Nara Jesus. Rapvat na rin din favo que sem fat. Repreta. Manununa ten miatem na ten. Décret contre décret. Décret contre décret. Décret contre décret. Fulano ng galaran Satan. Dossier no na fenu Satan.
Vadinao nangalary Satana. Milatsaka ny afo zao. Milatsaka ny afo zao. Milatsaka ny afo zao. May. Voka am'izay io vola io. Voka am'izay io vola io. Io vola sakana ny Satana io. Aza misy vary marina. Avao anareo menakavy. Avao anareo prêtre-à-porter. Zone nara af pepekat mi af mara palevno mantu amsai ete ful pe favare da lecho azafat la mis preta poet de mfana tuna la mis preta poet de mfana tuna preta poet Suela Calvaria alle fas unatanzan fanantana ny mpivady sy ny prêtre-à-porter. Misy fanafana ito rano. Mpivady ady prêtre-à-porter. Metrana fanatica namtena na mianakavy mai sao afaka se mianakavy afaka se mianakavy afaka se mianakavy rusaka ny afo manafaka ny mianakavy amin'ny anaran'i Jesosy aza miteny tsony anareo fa zany iteny avy eto amin'ny alitary tiano miteny zao inareo mivady anareo prêtre-à-porter na misavina misy raha manaraka anareo osina any anatin'io raha io mandefa afo zao aminareo mivady tondra fanafahana mandefa afo aminareo prêtre-à-porter raha mitovy ny zavatra na miteny anareo dia mietsika io zao dia mandao anareo raha mitovy ny zavatra nalefa aminareo mietsika io zao dia mandao anareo raha mitovy ny osina mikorina ao anatinareo mietsika io zao dia mandao anareo
mamela azy etsika dia andeha. Tsisy devolo mahazo misitrika izany eto, tsisy fanaratsy mahazo misitrika izany eto. Manisa fito azo. Misy aminareo nampiasana fanjaitra fito, fanjaitra fito namosavinana. Vola anaky fito nanomboka tamina isa fito, nafara tamina isa fito, nitetezina omby azy fito namitenanao, tenoboatra fito, timasy fito, anonona isa fito dia isy fanafahana ho anareo mianakavy. Ray ho anareo mpivady, ho anareo mpiretampo, roa, telo, efatra, dimy, niomana tsara, enina. Naizanaiza misy anao, inareo nampedivin'olona io, nataony olona momba, nataony olona afaka amin'ny asa, nataony olona mikorotana tokantrano, korotam-piainana, tsy mifankaty. Fito! Fafalo zay, poteo niosina eo amin'ny fiainanareo, poteo reo fanahy mampidina anareo rehefa tafakatra. Filla Jesus. Lawitana yetu ni usitrandwani. Sama suluan na mianakavy. Sama suluan zanakao amin'ny fiainana. Sama suluan vadinao any ampiasana any. Tsy maintsy mpanapaka. Fampivavaha.
Herin'Andriamanitra. Amen. Alay manenitra anao. Ositra ny fahalehibiazana. Tsy ho votsitra tsony ny fahalehibiazana. Tsy ho votsitra tsony ny zaza anaty kibo. Tsy ho votsitra tsony ho asa io. Tsy ho rafa tsony ny tokantrano io. Votsitra tsony ho asa io. Alefako any anaty rano io zany teny zany. Tsy votsitra tsony ho zaza anaty kibo. Tsy mahatsony ho zaza teraka io. Tsy votsitra tsony ho fadinao io. Tsy votsitra tsony ho fadinao io. Tsy votsitra tsony ho asa io. Tsy votsitra tsony ho voyagenao io. Lay namana ny men'Andriamanitra nampy anao andehananao lavidavitra io. Tsy votsitra tsony io. Lay contrat zay efa soniavina iny. Tsy votsitra tsony io. Nizaniza ato miandry contrat soniavina. Anjelin'Andriamanitra tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Vavaka ny raha ianiraka ny anjeliny. Ibaiky ny olona anome lalana anao hisigné contrat. Raha miasa ianao nefa tsy mbola misy contrat fa miasa dia vaozina foana. Ny fiara miasa manonona isonia amizay. Manonona asa maharitra amizay a. Manonona asa maharitra amizay a. Fitarana amin'ny fivelomana, amin'ny fiainana. Mahita anareo mianakavy mandresy amizay a. Tafita amizay. Satria misy ositra any aminao any zao. Io ositra io no amakinao an'ilay limitinao. Vai amizay ny ao an-tsainao any. Fa mety amizay io. Avareny mety amizay io. Mety amizay io. Tafavoaka amizay io. Tafita amizay io. Miandro foana ianao hatramizay a. Fa tonga amizay le nandrasanao. Olom-babile tonga ny andro ahaveloma ny Elizabeta. Misy andro nahamomba azy fa misy andro niterahany amizay. Ianao lesaka miteraka maty zanaka. Raha tsy maty anaty kibo maty rehefa izy velona. Tsy mitranga itsony eo. Raha izy ty teny ty tsy mitranga itsony eo. Se nafaty any reninao tsy afaty anao. Se nafaty any rainao tsy afaty anao. Se nafaty ny mpiretam-poto aminao tsy afaty anao. Misaotra ray masina. Mahita fianakaviana mifankaty. Fianakaviana miara-tafavoaka. Fianakaviana mifanavitra. Mifanampy. Ary zay ampiana tsy vesatra. Fa rehefa nampiana izy dia tafakatra. Mitsodrano azao mametraka tena ny anaty raha. Fa manino Benjamina tsy tavapetraka teo amin'ny fanjakana
satria tsy manana n'ilay raha mampanjaka izy. Hatramin'izay mety tsy tafapetraka amin'ny toerana avy ianao satria tsy mbola nisy havanao tafakatra teo, nandrana iakatra ianao fa tsy tafakatra. Sainy manomboka izao fa avy amin'ny fokony Jesosy Kristy ianao. Firenena no misy ianao, raha i firenena amin'ny Jesosy Kristy ianao. Limitiny fianakaviana tsy ho limitinao. Natao iaina amin'ny fiainana avy ianao, fiainana ambony ianao. Misy aminareo fa le bebe tonga eto izy ianao aizandray mo pastery, ny zanakao asandatra Andriamanitra, ny zafinao akarina Andriamanitra. Manonona fahazavan-tsaina ho an'ny zanakao izay mbola mianatra, fa iratan-tsaina ho an'ny zanakao mbola mandrato fianarana. Fa vita ny fianarana misy asam-bony miandry azy amin'ny anaran'i Jesosy Krista. Anao manaraka en ligne, ianao manaraka amin'ny fahitalavitra, ny limity teo amin'ny fianakaviana tsy ho limitinao intsony. Resinao ny ady tsy resin'ny fianakavianao, resinao ny herina nakananao hatramin'izay. Mosakana ny hery io dia niverina foana, nitarapika foana, fa manomboka eto raiso ny hery, raiso ny hery Andriamanitra, raiso ny hery Andriamanitra, aresenao izany. Na inona herina amin'ny savinanao, na carte magique, na boule de cristal, na kalanoa, na vazimba, na zazavavindrano, na avy any anaty ranomasina, na avy anatina renirano mandeha, na avy any ambanin'ny tany na eny ambony fasana, mijoro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy eto amin'ity alitara ity. Vitsorako ny afin'Andriamanitra hiady amin'ilay fanahy miazona anao. Lazao amiko ry fanahy, iza ianao no miazona azy? Raha mafy ianao dia mbola azony izy. Fa tsy zakanao ty afo ity, afon'i Jesosy Kristy. Mila maheno devoly azao ny lazy hoe resy zay fa miaika an'i Jesosy ato anatin'ity fiangonana ity. Devoly zarakaratra, resy paritaka tanteraka, na inona asany. Tonolo rafa ny asan'ny demony, rafa ny asan'ny devoly amin'ny anaran'i Jesosy. Ao amin'ny fokony mpanjaka, ao amin'ny firenen'ny mpanjaka no misy anao. I olana ao ampiasana mahazo anao matetika io tsy azo anao intsony io. Voninahitra ao an'Andriamanitra. Lay aretina mpahazo anao tao anaty fianakaviana tsy mahazo anao intsony. Madio ianao zao, afaka ianao zao, mandresy ianao zao, feno voninahitra ianao zao. Amen d'activation. Avy ireny zao, niova ny fianakaviako, niova ny fiainanay mianakavy, miasa iositra atao anaty koa manomboka izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alohan'ny hipetrahanao dia hainao ty satria firavintsika. Iasa iositra io manomboka eto, satria fantatro iositra io. Fantatro izy, fantatro tsara izy satria zasy izy efa mifankazatra. Fantatro izy. Iasa io manomboka eto, isintona olona izy anantona anao, ilaza zavatra tianao izay tsy vitanao, ilaza zavatra tianao izay nirinao fa tsy tratranao. Iositra io hitarika olona eo aminao, tsy ianao no hitady an'ilay olona fa le olona tonga eo aminao. Anampy anao io olona io, anampy anao izy. Eny tsara iresaka zavatra aminao io olona io, zavatra ampandeha lavitra anao.
voaheninao le resaka dia mivavaha tsara satria satana anakana dia le ositra efa ao atanteraka lizy fa satana manakana fa nivavaka mafy ataonao anravany satana. Isaotra tsy maintsy hitranga raha mbola mahita tsy fombiazana zakivy fa misisia foana mivavaka fa tsy maintsy tanteraka le zavatra. Fantatro io ositra io zany mahatonga amin'ny teny anao. Le ositra resako aminao tsy ositra ny anatina mpanompon'Andriamanitra hafa fa le men'Andriamanitra. Izy le miparitaka eto amin'izao ary miasa any anatinao. Haiko tsara io. Miasa io. Halleluja. Azo zavatra tsy volanao ianao. Andeha amin'ny toerana tsy tonga ny havanao ianao. Fantatro io ositra io resako anao zany. Le ositra dia instrument de Dieu. Fanaka avy amin'Andriamanitra. Fitaovan'Andriamanitra izay nomena ny mpanompony, nomeny antsika ato anaty fiangonana izay manaraka an'linga fitsoraka io ositra io. Ary ino tsara ho lasa tiany olona tsy ahoantsahoana ianao. Ho tiany olona tsy ahoantsahoana ianao. Ino tsara laza hoe miheno tsara hoe misy mangaraka anao ambadika io ositra io. Tonga dia miariary ny olona tsy tianao ambadika le fidinana. Tsy sarom-pantarina fa tonga dia hita. Dia amboary ny fonao. Amboary ny fonao aza miady aminy. Fa madio io ositra io. Tsy tia fo maloto izy. Hifaly ianao ary hiome ianao. Izy fo mionona ao anatinao tamin'ile ratra nazo anao hatramin'izay. Mandehana miaraka amin'ny ositra io. Omena karazana namana vaovao ianao. Ary izy karazam-piainana mbola tsy iainanao, iainanao. Vao misaraka tsika androany dia mitrandy zany. Amin'ny anaran'i Jesosy avy amin'ny Nazareta. Mandehana miaraka amina conscience. Nous arrêtons izy. Nitondra fanomezam-panao anao azo. Ositra ny anarany. Hoy ny apôstôly Paul, mpiombo fahasoavana amiko ianareo. Nareo koa dia mpiombo fahasoavana amiko. Miaraka aminao zany fahasoavana izany. Zany fahasoavana izany. Raha mivarotra ianao mivarotra ataonao no mandeha indrindra manodidina anao ao. Ny zanakao no mahay indrindra any am-pianarana any. Ianao tiany olona indrindra any amin'ny toeram-piasana any. Tonga izao ny tananao anankiray. Mety izay ataony ty tanako ty. Atsangandraina anankiray. Mety koa ty ataony ty tanako ty. Tokony izy sainao. Ninona sain-tsaniko teo tanteraka amiko manomboka eto. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Miova ve ny ao an-tsainao an'izao. Ary tsy hidina intsony ianao fa hiakatra fo. Miditra vanim-potoana vaovao ianareo. Sambatra ny fianakavianao misy ianao. Anandrana zavatra tsy mbola nandramanao hatramin'izay ianao. Vao misaraka sika androany dia misokatra izany varavarana izany. Alleluia. Misy zavatra tsy mitanga eo neo fa mitanga rehefa avy eo. Zao na mety matsapa n'ininy fa izy taona tsapa anao mijery izy izy tila izy. Na zao ny namanao rehefa manomboka mitanga hoe le izy dia lazao hoe tila izy tenen'ny dada hoe lazao izy tila tenen'ny papa hoe andeavy ianao eny ambony fiaramanidiny no vao tonga say zavety anisa vola be rehefa ariva avy mivatry no vao tonga say vita le mariage tonga say no hofy zavety eny ambony fiara eny vao tonga say zavety adinonao nga fa hotale général na orinasa amin'ny zanakao. Citadias et Famournas, création d'emploi.
zanatsika ato tsisy ambanimbany zany. Tsisy ambanimbany zany. Tsisy ambanimbany zany io. Raha nanatra ny vinantony rafosanao dia anao ny atao ohatra mba jereo nge ranony. Mba jereo nge izy. Mba jereo nge izy. Aro aporsina andeha hivavaka atindany anao mba mandeha any amin'ny fanahy voninahitra. Mandiavy ianao rasana mavala. Ho ataon'olona ohatra amin'ny zavatra tsara eny. Tsy fampahirezana zany. Teny votsika izany raha rasana mavala. Zany no mitranga. Rehefa avy eo izy zavatra anomboka. Rehefa avy eo izy zavatra fa zao fotsiny zao ny zavatra ifanarahany. Vao mitranga le izy dia teneny ty ary le tenenin'ny papa hoe ty. Alleluia. Ahoana hoe ty mihitsy le izy hoe ty mihitsy le izy. Tena manana sa telefônina fa na mangala sary dia mangala selfie kely. Dia sa valain'ny olona koa mba live tsara koa izao. Ataon'olo zany namana. Naodiny tompony fiainako, naodiny tompony fiainako.
efa mitranga io zay na hoe tena marina le izy tena marina le izy mahita anao tonga saio zany ahy satria tranga le izy manko ositra misanginao ositra erin'Andriamanitra faizamanao n'Andriamanitra any anaty ampitranga zavatra tsy ho anonyme tsony ianao fa ho fantatra ny anaranao. Tu sors de l'anonymat, tu vas sortir de l'anonymat. Ivoaka ao anatin'le olona tsy fantatra ianao ary ny anaranao tonga lehibe ho tonga goavana ho tonga goava. Ivoaka ao anatin'le anao tsy fantatra io ianao fa atanjaka zany anaranao zany satria composé amin'ny anaran'i Jesosy. Composé amin'ny satria miaraka amin'ny anaran'Andriamanitra ny anaranao. Avy amin'ny fiavian'ny mpanjaka ianao. Ianao no reherehan'ny fianakavianao, andrenkina ny fianakavianao, ary ho sarotiny aminao sy saro-piaro aminao izy. Ianao tsara tsy maintsy ho tia anahy ianao satria nampitranga le izy teo amin'ny fiainanao. Tsy fahavalo amiko mihitsy ianao, tsy maintsy ho tonga namanao aho. Inonareo tsara lazao ny namanao hitrangy io zavatra io. Rehefa mirava ny fotoana rehefa eo falifaly be anao dia no faly iny mangala sary mihitsy. Raha manana Facebook dia sorata io tsy ho ela hoe inona lizy hoe tsy ho ela. Ahoana tsara hoe tsy ho ela lazao ny namanao tsy ho ela hoe ino ia misy zavatra tsy mitranga eo eo fa mitranga rehefa avy eo. Hoy Samuela tamin'ny Saoly, raha misaraka amiko ianao anio dia ahita olona telo lahy miakana any an-tranon'Andriamanitra iarabanao reo anomenao mofo zanakosy anome an'izao mifanena mpaminany maro iray ity. Misy zavatra tsoiny eo, zavatra mitranga rehefa avy eo. Le rehefa avy eo mety rehefa avy eo mety rapitsy mety amin'ity herinandro ity mety amin'ity volana ity fa ny saina amboaro tsara. Androany koa voalohana volana fanononana teny androany tonga soa amin'ny volana oktobra ianao. Teneno namanao jere tsara za hitanao eo dia ho hitanao arina kely eo. Tsy ho ela hoe tsy ho ela mino an'izany ve anao hoe tsy miankina amin'ny finoanao le izy hoe mahazo plasy nareo. Ositra ny resako amina ositra samy tena satria efa nanamboatra ny toetranao ianao teo. Raha pitsitsika miditra mivalo za moa ny tena sokafana no vers flosé hotokanana ihany ihany fa tsy mbola sokafana fa ny zava-misy ny mahatonga atsika hanokatra rehefa kelikely. Raha vao le isatsika mihitsy ny tsiombo dia mitaky an'le izy dia sokafantsika le izy satria fivoriana lehibe anankiroa no tanako manomboka eto sabotsy sy ny alahady samby ho fotoana lehibe daholy. Io mana sabotsy io mana alahady manomboka izao dia fandraisana fanasany tompo raha pitso raha manana akanjo miloko fotsy sy mena dia hoento na ny ray amin'ireo fotsiny tsy maninona anananao kanefany raha ohatra ka tsisy anananao reo dia izay anananao entina fa tafiditra eto foana ianao. Dia aza manao tara amin'ny valo sasany mikatona ny varavarana raha pitso izany. Dia talata sy alakamisy hoa tsy mitory teny afa isy vavaka fanafana ny ambadika any iarahana amin'ny reto mpanompon'Andriamanitra eto efa miaina moa ny isa amin'ny herinandro satria rahalahy Petera ho any Tuliara, Pasteur Jérôme ho any Voangaindrano, Pasteur Jakiva hiverina any Amanakara dia efa mevitsivitsy ny élément fa za mino hoe vitsy ampian'Andriamanitra eto foana. Mino fa nanovanao ny zavatra nisy teto. Alatsinainy fotoana lehibe miaraka amin'ny mama amin'ny 20 alarobia miaraka amiko hatrany alimbavaka toy-hatrany amin'ny 7 ora alina fa hitsangantsika marana ny fotoana. Tenenao amin'ny namanao ny zavatra niainanao teto androany.
enonareo a nasina hery any anatinao io raha téléphone Android anao dia télécharger na application vaovao dia fa afaka miasa le application zao nasina hery misy hery any anatinao any zao lazao ihany namana misy hery any anatinao any herin'Andriamanitra ia raha pitso tsy mety aminao tsy tonga zay zao rehefa avy eo mbola voatapitra fotsiny fotoana dia sakafo zay dia hitoy asa rehefa avy eo mbola hanohy ny asa fanatsarana altarany ambony sy ny tariny mbola hitoy daholo a izany sanateny amin'ny lanitra ny tanana do hisotra an'Andriamanitra isika voninahitra ho anao Andriamanitra tamin'ny fotoana teto nandray hery sy ositra izay nandray fahasoavana sy fitahina izay avy any amin'ny fokony jodany Jesosinay ary zay branché any natao anapaka mitovy aminy voninahitra ho anao rery any tompo amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy ambarao fa momba antsika Andriamanitra raha andeha za dia fantatra fa momba anah fa avenoan'ny fitahin'i Kristy raha andeha anao dia fantary fa momba anao fa avenoan'ny fitahin'i Kristy mahomby isika teny fanaovantsika veloma hetsika ositra io tsy tromba io ny hetsika fa io ositra io hetsika ataonao veloma eny ambaravara eny anao hetsika io antsoy ary rehefa mihetsika le izy a fa hetsika izy io dia tantaraho amiko ny zavatra nataony Satria, sta bene, transato, non mi